Be! Eh, marina aloha, eh, eh, ah, mino aho. Efa hoe alefaso. Maheno le an'ity. Ony ampela matahotra mafy, ony ampela matahotra mafy, ony ampela matahotra mafy, ony ampela matahotra mafy. Anao toa miverimberina fotsiny le izy. Mangina aho lahy de mihaino. Ony ampela matahotra mafy, korakora iraisa, petapeta ora isy, dia somba hiaraka aminao e, raha vao hiaraka fa sao ho tonga e, dia somba hiaraka aminao e. Lalao no alehantsika zareo. Iza koa zany? Mangina aho lahy, lalao no alehantsika. Aloha ty samy misy ihany, eroy e. Aloha ty samy misy, eroy e. Mitsangana andao, reo ilana velao. Ny tompo lefika, ny safosafofo, ny fozena tota, roso roso ny diantsika, roso roso diantsika. Inona zao zany hira zany? Elao, iza moa ty anaran'ny lateur le be famaliny ty? Efa hoe bototo. Eh, zao a, henon'la tsara ravitoto a. Efa hoe bototo fa tsy ravitoto zany. Za le ty tsy mahatadidy zany. Hira taloha raha tadidin'ny dadabe de nankaiza aloha Bernard e? Efa hoe Nary fa tsy Bernard zany. De ny anarako ve tsy tadidin'ny dadabe nefa? Magnely aho. De anaovy poésie indray. De poésie a zay mino. Ah, aleo le izy fa tsisy voaomana fa ataontsika freestyle. Inona indray zany? Le ataon'ilay sany mbola tsy miala sakana zao reny. Alefaso ary, inona ny lohateny? Ao anaty sofiko ao. Inona koa zany? Henoy. Ao anaty sofiko ao misy singam-bolo kely. Toa misafo toa mikitika tsy hita velively. Avy dia manirikiry maso riana mahakamo, mampiteo romodromotra, mampiteo mamomamo. Ao an-dava-tsofiko ao misy volo iray maditra, toa sokirina kikely, toa mampipitrapitra, toa tsy mampahita tory nefa za andeha hatory. De raikitra ny torimaso, tandremo sao akaso, de natory ny horirana sao de mba sahirana. Ilay volo amin'izany kitikitika hatrany, de nahita torimaso dadaben'lary akaso. Nony tonga ny maraina, nijerena tamin'ny odina, jerena tao mirenty, ay tsy singam-bolo kely fa taitsofina vaventy. Dadabe koa tsy taitsofina vaventy tena tsy ampahita tory, de nitsipindiko mafy tena tao manorisory, de niverina natory kanjo. Renareo teo ny singam-bolon-tsofin'i Dadabe. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa ny tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zilônina fa tianareo foana e! Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taxi-be. Sandahana et compagnie. Raiketo. Miarahaba an. Tsy olana mihitsy. Hampalahelo koa dadabe Nary teo. Lasa voakany. Amin'ny 7 ora sy sasany mahery 4 minitra ato anaty famantaranandroko, tsy haiko ny antsika any. Tafandrimandry anaka. Mahery 5 minitra ny ato anatin'ny radio ato. Ianao rehefa masaka ny ankotrana. Faly miarahaba antsika tompolahy sy tompokovavy amin'ity andro talata maraina ity, talata izay mafana dia mafana mihitsy satria dia omaly hariva tsy mbola nahita température na niakatra be ohatran'ny omaly hariva aho, tsy fantako izay toerana avy orana teto Antananarivo teto fa nisy Tanikorana orana be kely. ny tolakandro a. Nisy Avy mipitipika eo kely nefa omaly hariva. ohatran'ny tsy namely be ilay izy fa Satria nisy orana avy Singatsingany fa kely. manodidididina fotsiny angamba ilay izy a, fa nisy nipitipitika kely teto Antananarivo renivohitra teto tamin'ny 6 ora teo hatramin'ny Avy avy kely mihitsy izy 8 ora teo. sasany teo alina. Nisy ahiahy lehibe. Niakatra be mihitsy. Nisy ahiahy lehibe any ala avy any Andoharanofotsy any tamin'ny efatra sasany rehefa nitazana iny faravodilanitra iny nefa fantatry ny eto Antananarivo fa rehefa mandrahondrahona ao amin'ny ilany atsinanana avaratra ao ny orana tsy dia mamely izy mankaty fa rehefa avy ao Soamahamanina ao izy no manaloka ao izy no tena henjana no avy dia ny lalana niala ny niala ny tokony ho tondraka mihitsy niala avy any Andoharanofotsy satria raha avy ny orana ka sady embouteillage no tratra eny amin'iny Sénat iny na tratra eny amin'iny ohatra hoe raha mandeha mankany Tsimbazaza ka tratra ao ao akaikin'ny école française ao. Hitanao amin'ny chocolaterie Robert ao Manakambahiny ao. Difotra amin'ny pneu tomobilinao eny amin'ny chocolaterie Robert eny rehefa avy ny orana. Hany ka ny lalana naleha, ny lalana nandratra, niakatra tany Amindrondra-Ambohitsoa. Lavitra anie izany le retsy e! Amin'ny 6 miala any Andoharanofotsy a, tany Ambohitsoa ny lalana, Androndra Ambohitsoa dia tany amin'ny Ambanidia, niakatra nankany Andohalo, nandalo amin'iny Faravohitra iny, nidina tany Antanimena, namonjy an'i Tsarasaotra amin'ny 8. Ah, talata ity andro ity a, misy mpanohana foana isika isan'andro a, rehefa talata toy izao a, dia mandeha mivantana amin'ny Facebook a, ity fandaharana ity. Azonareo atao foana ny manaraka anay mivantana ao anaty Facebook ka dieny izao ary dia alao hery. Ny Facebook ny adiresy dia rdj 96.6 FM. Raha vao tsy tenenina ohatr'izay izy dia ohatran'ny varimbariana le olona sady misy ihany koa le manontany foana hoe firy moa le numéro ahafahana miditra mivantana? Efa in-jato naverina teto izy fa tsy mampaninona anay averinay ihany fa rehefa avy eo indray vao tenenina le izy fa tsy izao aloha. Fa ny amin'ny mivantana amin'ny Facebook dia 96.6 FM, zay ny anarany. RDJ 96.6 FM. Raha mivantana amin'ny YouTube kosa no ijerenareo azy dia RDJ FM 96.6. Amin'ny tambajotra tserasera ireo resahana ireo. Ny mpanohana dia tsy niova fa lasa sao dia niova le ty. Tsy niova? Hein? Ny Orange Madagascar, ny Galana Madagascar ary ny Chandarana et compagnie. Ireo foana no mpanohana ny fandaharana. Isaorana anareo hatrany hatrany izany ary indrindra indrindra ianareo izay manaraka an'ity fandaharana ity dia isaorana ihany koa ianareo satria ianareo koa mpanohana mihitsy koa. Raha tsy nisy anareo tsy vaky loha ireo mpanohana ireo hoe be mpiheno ity radio ity isaky ny maraina ohatr'izao dia andeha hotohanantsika, alefantsika any ny dokambarotsika. Anisan'izany no mahatonga an'itony boky itony voaraina eto, Ireo Malagasy fefika tao amin'ny Nosy Tromelin. Izy ity dia nadika tamin'ny teny frantsay izay boky nivoaka tany amin'ny taona 2017. izay mitondra ny lohateny manambara manao hoe Les Robinson de l'île Tromelin, izay tantara marin'i Tsimiavo. Tsimiavo dia andevo nalaina avy aa Tromelin le Tromelin ihany Tromelin ka. Tromelin rangahy. Misy voara anankiray ny trop-plein dia iny rehefa feno izy dia maka. Fa i Tsimiavo dia anisan'ireo andevo izay naondrana tamin'izany fotoana izany ka fefika teo amin'io nosy Tromelin io. 15 taona ry zareo no tao Nandritra an'izay fotoana rehetra rehetra izay tany amin'ny taona faha 31 jolay faha 31 jolay ny taona 1761 no nahafefika an-dry zareo teo amin'io toerana io dia nandritra ny 15 taona izy teo. Ao anatin'io ity boky ity mivoaka en bilingue, izany hoe teny gasy eto amin'ny ilany eto dia teny frantsay amin'ny ilany eo. Tamin'ny teny frantsay fotsiny izy ity no nivoaka tany am-boalohany tany tamin'ny taona 2017 fa lasa natao bilingue, natao amin'ny teny roa izy amin'izao fotoana izao ka amidy eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Boky vaovao izany izy ity vao nivoaka mihitsy ity izy ity bilingue ity. Ngeda dia ngeda ilay boky ary tsara ho tehirizina. Tsy lafo ilay boky, tsy lafo ilay boky satria 1160 monja. 1160 monja raha ity angezany. Ho anay Ay moa izany tsika kay moa mahita sarotra. kay. Ay tsika mahita kay moa kay moa ah, mahita tsika. Aiza moa izany zao? Ity ohatry ity e, iny ngeza be e. A4, A4, A3, A4 ity. Mahery ny A4 ity le izy. Ngezangeza noho ny A4 le izy. A4 et demi sy Ah, ah, ka tsy A3. A3. Ny anahy zao ty A3, A3 mihitsy. triple A e amako. A3 nge ngezangeza koa no tiako. A3 zao triple A. A3 ngeza no anelanelany A3 sy ny A2 izy, A4 izy ity. A4 et demi io. Fotsifotsy ohatran'ny ronono zao ty A3. A3 et demi. A3 et demi. A3 et Ah, demi. ngeza ny A3 ko. Eny ka anelanelany A3 sy ny A4 le izy. Zay tena hoe raha A4 dia A4 et demi zany. A3 et demi oa. Ah, raha A3 et demi dia mbola ngeza noho ny A3 indray ty. Le inona koa le. Miarahaba tompoko lahy, miarahaba tompoko vavy. Misy angamba ny A4 so c'est grand e. Zay mety atao ataovy eo foana fa tsy koa zany fa Amina. A3 vita soa zany tony. Vaovaom-baolina aloha zany a. Isaorana Daniel nahafantarana ny score tamin'ireo baby-foot dans le noir an'i Mopera tamin'ny alina. Tsara foana amin'ny vatana e, tsy maninona na vinanina ara. Ny olana dia nitovy amin'ny lokon'ny baolina ny lokon'ny kiraron'ny Burkina Faso. Telefona nangalana sary. De le izy moa zany aloha marina ihany kosa aloha ny fanamarihana hoe tonga any ve de eny e, ah, sarotra e. Hoe mety afaka nitady sary tsaratsara ihany aloha nalefa, tsy maninona e. Efa isaorana aloha ny fisian'ny sary azony jereny zay nijery. Fa saingy le izy a, tahaka ny fandefasanay tadiditra Eric zany mandefa Coupe du monde tery amin'ny 67 hectares zany a, fa tena nanonofy ratsy aho ny alina satria tsy hita ny baolina tamin'ny nalefa le écran géant. Tsy hita. Le écran koa Misy tsy mbola définition ohatran'ny moa zany hafahafa. le izy, misy définition moa zany ny sary. Te mifangaro tamin'ny kiraron'ny Burkina zany le any. Ny baolina amiko zany de 2-1 a, 2-1 a, Burkina be 2 a, Burkina kely 1. Fa amiko a, ny faharesena ilaina foana hijerena an'le izy. Moa misy milaza koa fa somary tactique an'i Nicolas Dupuis any tsy tena manampoitra an'izay formation sy ny mise en place aloha. De tsy olana amiko le izy a, Tsy maintsy mitsapatsapa joueur koa Misy izy. koa misy tsy misy saika lazaiko. Kelikely le kianja fa hitapa. Misy fitsapana joueur ihany koa ny. Satria mbola vaovao le Iny tsy sasantsasany fandresena amin'izy sy tsy hanina no tena tadiavina rehefa manao an'ireny. Resaka fahazarana manao zavatra Izay. amin'ny Satria mbola nampirahalahiana aloha zany le izy. Na dia tsy mpirahalahy amin'ny Burkina Faso aza. Ne- Fialamboly le izy a, zay no nahafinaritra tamin'ny Daniel amin'ny tantaran'le izy hoe lasa le baolina de tratran'ny tseketsika. Fanamarihana ihany moa zany aloha satria Tsy rahalahy ity intsony ireo fa tseketsika. mpitantara ireo a dia avy ety Anosy, avy ety Antananarivo no mitantara Anosy azy fa ianareo. tsisy feo le izy niainga avy any Maroc, tany Maroc no natao iny baolina iny, ary téléphone no nangalana sary, ary Facebook no nangalana sary, ary tsy nangalarina ny sary fa ny FMF mihitsy na Federasiona Malagasin'ny Baolina Kitra no niteny hoe mba alefaso any amin'ny televiziona malagasy any raha ohatra ka tsy mampanina anareo. Rehefa nifampiresahana teo moa izany ka jerena daholo ny fimenomenoman'ny olona mba alefaso ny baolina. Nalefa na ho agny na tsy ho agny io ary Misy azo hojerena ihany ilay izy. daholo resy aby voly ty dia nalefa agny zany ny baolina amin'ny izy iny hitantsika iny zay isaorana an'ireo mpikarakara Efa tsara rehetra ny rehetra zany sary, aloha. efa tsara. Fa téléphone iny zany, téléphone Efa tsara ny sary a. Stable tsara mihitsy le izy. Mihoatra ny sary iny amizay tsika azontsika atao amizay ny mieritreritra hoe ataontsika tady sary tsaratsara rehefa manaraka. Raha ny lafiny ara-teknika azo atao mantsy, ara-pitaovana na ara-potoana na ara-olona, satria nisy delegasiona izay heno fa nandeha nankany aloha izany an, tsara ihany raha ohatra ka afaka nisy teknisiana na sa eny e, zao fa manjary zay, mpanenjika toujours défense, fa tokony hoe misy ohatra hoe tvm anankiray mba niaraka amin'ny delegasiona raha azo natao izay. Fanirian'ny tvm mihitsy ny handeha any. Tena faniriany dia faniriany tokoa ny handeha any. Tokony mba hitohana indray mba Fa mandeha. dia tsy nisy niantoka izy ka dia nihenoheno taty fotsiny dia Za satria nanana fantatsika an'le fa ray nisy hetsy nandeha le teny. Oh, le ry hetsy Nisy ah, nandeha tany. Le ray hetsy aty am-paosiko le ry hetsy ah. Nisy gasy nandeha tany ary nisy niantoka ireo gasy ireo fa hozy izy hoe tsy mila ny mpanao gazety mihitsy na tsy tvm ary na TV plus zany na Dream na tsy Raha tokony mba rehefa nitondra fotsiny nijerena na ny tao ray ary. anatin'ny Tsy nisy. Facebook le sary mety ihany fa saingy tatra nitseketsika foana ary le rony. Tonga dia tsiketsika. Lasa misy fahatarana le fitantarana an'ilay Satria izy. miram le izy dia lasa miram hatramin'i Daniel. Misaotra Daniel a! Lasa ny baolina, lasa ary aloha ary a! Dia lasa mandeha corner, ay le kiraro le Burkinabe iny tantarany iny. Ah, ny Burkinabe Tsiketsika moa moa amin'izao fa nampiditra baolina baolina mandeha. voalohany a, dia avy eo nosahalain'i Marco Lemaharitra tamin'ny penalty. Dia tamin'ny fizarana faharoa kosa dia nahatafiditra baolina fanindroany ny Burkinabe dia 2-1 ny niafaran'ilay baolina ary dia taraiky tamin'ny 7 ora hariva teo nanomboka ny baolina tamin'ny 9 ora latsaka teo vao nirava ilay izy dia tapitra. Ka ny vaovao hafa nisongadina anisan'ny tsara ho resahana ankoatra ny vaovao tamin'ny faran'ny herinandro teo amin'ny resaka zavakanto sy amin'ny resaka fanatanjahantena izay efa voaresakareo teto moa izany omaly fa ialako tsiny fa andro maromaro 3 andro angamba zay tsy niakatra teto. Nanomboka zoma, sabotsy, alatsinainy tsy niakatra mihitsy aho noho ny antony araka Tsy niakatra e. Tsy niakatra mihitsy ny ahy Tsy satria nahafantatra aho. Satria aho miteny meloa fotsiny aho hoe tsy ho avy ary zalahy. Na omaly aho kosa niditra mivantana avy any am-pandehanana any ao anaty embouteillage. Fa tohana koa ity ary io a. Arabeako fa hoe lalana mankaty ianao. An? Lalana mankaty? Lalana mankaty Ah, mankaty mihitsy aho fa tena taraiky be teo Anosy dia niafarako hoe tsy inona intsony ny andehanako any ko za olona miala eto alohaloha. Kanefa za te resaka dia te resaka mafy mihitsy aho momba ity fizaram-paritra eo amin'ny Vatovavy Fitovinany ity. Dia mbola averiko ihany, tsara ireo olona amin'ireo faritra ireo mitady ny marimaritra iraisana satria amiko efa hatrany am-boalohany mihitsy i Vatovavy dia tsy misy ifandraisany amin'ny Fitovinany mihitsy. Tokony tsy ho faritra iray mihitsy ireo hatramin'izay satria na ara-jeografia na ara-tantara. Ve zany izy zao e? Zao vao sarahana le izy. Na ara-tantara, na ara-toekarena, na ara-kolona dia tokony ho faritra anankiroa samihafa ireo ary indrisy ara-kolontsaina tsy misy itovizany ireo kanefa dia nalefa nankany Manakara. Tena malahelo ny tegnako. Amin'ny maha teraky Mananjary anay de malahelo sy ka magnino aby i raha aby retraretra io de nalefa Manakara agny aby na resaka toekarena zany na resaka momba ny fanatanjahantena na resaka momba ny kolosaigny de nalefa Manakara aby. Marihina fa ny ao Mana- manomboka eo Manakara ny olombelona rehefa miteny de mitovy amin'ny fitenin'ny any Farafangana, mitovy amin'ny fitenin'ny any Vangaindrano. Ireo dia distrika ngeza be ireo. Ireo no antsoina hoe Sud Est ho an'ny olona tsy te hahalala izay faritra izy aloha fa Sud Est ny fiantsoan'ny olona an'io. Ary ny olona mbola mampifangaro foana hoe Mananjary Sud Est. Tsia tompoko, mbola miaro tanteraka eto an'i Mananjary aho, tsy Sud Est mihitsy Mananjary fa i Mananjary dia Est ara-jeografia satria ny ao amin'ny fiteny fotsiny ohatra izao a, manomboka eo Manakara manao avao ny olona rehefa miresaka, da manao da da magnano avao, da da tokoatry, aoka, da izany, da itoandra, da tsara e volonao zany, da mety. Ny i filoha no filoha Ratsiraka no nahenoako an'izay datoandra zay. Datoandra. Datoandra. Nataony datokoatry koa nagnano an'izany. Fa manomboka eo Mananjary izy, tsy manao da ny olona ao Mananjary mianavaratra any ary tsy manao avao. Magnano mi fezay de magnano magnano de rehefa mizaka Mananjary ka tsy misy ifandraisany ireo. Noho izany eo amin'ilay croisement antsoina hoe Irondro no tokony mizara roa izy io na io zany moa fizarana araka ny lalana nataon'ny mpanao lalana e, fa rehefa manombonomboka miova ny filana ara-toekarenan'ireo olona ireo de tsy maninona fa zarao roa any am'izay io zavatra io hoe mifandray amin'iza kokoa ifanadiana. Zao mantsy ny fizarana azy, hoy ny fanapahan-kevitra izay niarahana tamin'ny filoham-pirenena tamin'ny faran'ny herinandro teo, zarao telotelo agny avy rangahy de samy mahazo nareo a! De ifanadiana Mananjary Nosy Varika, io no mahameno ny antsoina hoe faritra Vatovavy, fa i Manakara, i Vohipeno ary Ikongo kosa no mameno ny faritra antsoina hoe Fitovinany. Tsy maninona izany fa manahirana manko Ikongo mantsy no tena olana nifandroritana teo. Tsy hita hoe atao aiza Ikongo satria raha ohatra ka lasan'i Vatovavy Ikongo dia lasa mitanila izany hono satria lasa efatra ny distrika ato amin'ny faritra Vatovavy fa telo kosa, roa fotsiny ny eny Fitovinany. Marihiko anefa fa i Manakara sy Vohipeno izany dia toy ny distrika iray ihany. Satria i Manakara anie da i Vohipeno avao, i Vohipeno da i Manakara, da i Alexis da i Ikotozafy. Satria 45 kilometatra ny elanelan'i Manakara ame Vohipeno, nefa dia distrika roa lehibe dia lehibe izany. I Ikongo na i Fort Carnot izay toerana tsy misy ifandraisany amin'ireo faritra anankiroa ireo, sady tsy Vatovavy izy no tsy Fitovinany fa dia ao antenatenany io satria ny mponina any, ny Tanala dia misy ifandraisany kokoa amina Betsileo. Raha resaka ara-poko io fite- resahako io, am'le foko, am'le famaritana azy teo aloha. Ireo vondron'olona antsoina hoe Tanala ireo dia mifandray kokoa amin'ny Betsileo satria raha amin'ny sidim-borona, à vol d'oiseau hoy ny teny frantsay, mitovy ny elanelana ary mbola akaiky kokoa aza Alakamisy ny Tegnina amin'ny Ikongo noho Ikongo sy Manakara. Ao a! I Manakara sy Ikongo dia mifanakay, mifanalavitra kokoa raha miohatra amin'ny Ikongo sy Alakamisy ny Tegnina. Alakamisy ny Tegnina izay are atsimon'ny Mahasoabe, Mahasoabe izay Fianarantsoa izany. Noho izany, raha ny hevitro, inona ny olana tsy hanaovana référendum? Fa maninona raha hanaovana fitsapan-kevi-bahoaka izy io? Tonga dia tsapao daholo ny hevitry ny olona hoe ho aiza no tianareo? Satria Ikongo dia ifandroritan'ny mpanao politika. Misy mpanao politika miteny hoe zay ho ary ananona fa tsy tianay atsy ananona. Misy koa nefa ireo mitonona fa tangalamena, ray aman-dreny, ampanjaka, andrenony. Hoe zahay dia hitambatra amin'ny anona ary fa tsy hitambatra amin'ity. Dia misy ireo vahoaka zay manara-drenirano fotsiny izao satria hoentin'ny mpanao politika maka ary, hoentin'ireo mpanao ireo miseho ndregnony sy ray aman-dreny isan-karazany ireo. Maka aty isika dia miseho tele. Miseho eny amin'ny video, miseho any amin'ny Facebook any dia samy miseho hoe zahay manana ny rariny. Ka ny tena tsara dia ataovy ny fitsapan-kevi-bahoaka alohan'ny hizarana fa ny zavatra efa fantatra aloha izao dia hozaraina roa ny faritra Mananjary sy Manakara ka ny faritra anankiray atao hoe Vatovavy, ny faritra anankiray atao hoe Fitovinany. Ireo faritra ireo dia. Fa fitambaran'izy ireo izany Valovavy Bevinany fa. Ireo bandy namanay zay hafa mihitsy e. Izy fito vavy vaky aby ozy. Tsika mba miteny kely fotsiny aloatra mangorokorangana. Io io mitovy aminy koa io. Mitovy aminy aloatra mangorokorangana. Efa tany Nosy Bernal. Ialahy mbola tsy tamin'ny mihitsy ialahy. Aloha tsy aloha amizao. Za kosa mba efa indroa Nareo tany. Nosy Bianala ve efa nandeha tany amin'ny Herimandroy? Zay Fa fa de loatra faritra ray loatra ihany. mangory mangory fa le izy resaka administratif sy état civil de resaka administration amin'ny resaka hetra sy ny sisa sy ny fikarakarana ara zavatra ara-panjakana indrindrindrindra eo ihany koa nefa ny fifamoivozana sy fifandraisan'ny mponina amin'ny resaka ara-boajanahary tokony mifandray ao anatin'ny faritra anankiray. Io de olana niainga avy any amin'ny resaka famaritana administratif efa nataon'ny fanjanahantany taloha, ohatrany hoe ny resaka province zao de natao iny kisarisary le atao tsianjerina ahafahana CP taloha iny, de hafahafa ihany ange le izy tam'izany kanefa Fa tsy ny mpanjanaka ny namaritra an'le région a, ny faritra ao am'le faritra misy ny tena manahirana io, satria ohatra fotsiny zao ikarakara raha verina faritany any de vita e. Ka miverina faritany any tsaratsara kokoa e, ary ny faritany de ao anatin'ny lalam-panorenantsika mihitsy, fa mbola tsy mipetraka izy hatreto aloha am'izao fotoana izao. Mba eritreretinareo fa hikarakara taratasina tany avy ao Anosy Varika ianao, ny circonscription ny domaine dia any Manakara, zany hoe mbola andeha 100 kilometatra ianao magnaraka Pangalana eo Mananjara, de eo Mananjara ianao mbola andeha 60 kilometatra tonga eo Irondro, de Irondro ianao mandeha 100 kilometatra makany Manakara. I Nosy Varika nefa de efa any akaiky ny Mahanoro, de efa magnano fizakana besy misaraka any zany i Nosy Varika koa zaka besy misaraka sy mifandray tsara be besy misaraka sy ny Atambahoaka no Mananjary zany mahavy pub ty alefasika zao. Ah, trop cool! Dadju nous fait un direct ce soir. Je raterai ça pour rien au monde. T'en as de la chance, mais pense un peu aux autres, comme moi, qui n'ont plus de connexion. Allez, je fais pas mon égoïste, je te file mon bon plan. Dès maintenant, encore plus de vidéos sur ton smartphone. En achetant B-Connect par Orange Money, gagne jusqu'à 5 fois plus de connexions en cadeau pour continuer à surfer tranquillement. Forfait Internet Day and Night disponible sur 123.orange.mg. Orange. Peu, Ouh, shit. Zany be miraya, hafatra be miraya, zany be miraya, hafatra be miraya. Ny hafatra te misy saty maro, zava-misy maro nafa tsy hoe anganongano, natomboka mitsotra ny filaina no maro ny fanasana tanana isaky ny mahatsiaro. Resaka rano fisotro, rano voadio tsy mikaka maloto. Orivoretra manao ny tsy mety mangeran-tanety nefa olo mavety. Mbola koragna hafa fa tonena agnaty lay impiry volagniny tsy mety faya. Raha sagnatran'izany miakatra ny maripany magnatôgna malaky tompom-pahasalamagna amizay anao salama. Zany ny be miraya, hafatra be miraya, zany ny be miraya, hafatra be miraya. Hafatra fanay ny fanabeazanezana efa marobe zao ny fomba moderne, zaza tsy ampitôgna aza-panambadiagna, sagnatriany zany efa zaza tsy tiagna na zaza riagna. Maneny pefoka sy kalapikina zakamo misafo faingana zakizitina raha tonga ny ora amoana azy tompom-pahasalamana de frera saze. Vao terakely zazakely tonga de minono amin'ny afaka enim-bolana sakafo maroloko de mila raha maso fa zaza mitombo. CSP de Ratoko. Zany ny be miraya, hafatra be miraya, zany ny be miraya, hafatra be miraya. aretina mpahazo ny ankizy. Tazomoka aretin-kibo, mila teknika sy fikafika, tsy vitan'ny kaonty fa SRO. Misy tetikandro ny fanaovam-baksiny, maro ny hetsika miresaka amin'iny. Raha tiana ny zaza ho lasa olom-banona, tsy ampiharana herisetra fa rovina amin'ny lalina. Sendra potraka izy tsy maintsy miarigny e. Andraisa an-tsekoly dia ampianarigny e. Omeo fahalalagna toroana milamigny e. Kôsy firesany renin'Andriamanitra e. Sandry Bemiray a. Hafatra Bemiray a. Zany ny Bemiray a. Hafatra Bemiray a. Zany ny Bemiray a. Hafatra Bemiray a. Zany ny Bemiray a. Tegano salame, tegano salame. Zany ny Bemiray a. Hafatra Bemiray a. Zany ny Bemiray a. Hafatra Bemiray a. Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses? Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Chandarana et compagnie. Patapon foana, amin'ny vidiny 600 ariary ny singany, manome ola ho anao. Cello, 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 la marque qui est toujours là pour moi. Cello, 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 avec en plus une large gamme au choix. Cello, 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 Cello. Marqueur, stylo, porte-mine, feutre, correcteur et bien d'autres encore. Disponible dans les magasins les plus proches de chez vous. Cello, en classe comme en bureau, tout simplement le meilleur des stylos. Ho toy ny ezaka efa natao sy ny ady amin'ny Covid 19, Galana dia manohy ny fizarana gel hydroalcoolique ho an'ny taksiborosy sy ny taksibe eto Antananarivo sy ny manodidina, manomboka amin'ny 5 hatramin'ny 21 oktobra eny amin'ny station'ny Galana rehetra. Makà solika manomboka amin'ny 50 ariary ahafahanao misitraka izany. Galana, miaro ny mpandeha, mitsinjo ny mpitatitra. Te hanatontosa ny tetikasanao ianao ary te hampifaly ireo olon-tianao koa? Tolory azy ireo ny fanomezana tsara indrindra ho an'ny fety. Baobab Bank dia hanohana anao amin'ny fanatanterahana izany. Tsotra fotsiny, havaozy manomboka izao ka hatramin'ny 31 desambra ny fampindramam-bolanao, dia handray anjara avy hatrany amin'ny tombola lehibe ianao, izay mety azahoana moto, na télé sy loka maro samihafa. Koa manantòna ireo masoivoho Baobab Bank akaiky anao raha mila fanazavana fanampiny ianao. Baobab, banque et bien plus. Ny C2EN sy NICMG dia miantso ireo mpianatra rehetra hanala fanadinana bakalorea manerana ny Nosy hisoratra anarana ao amin'ny tranonkala www.madagascar-online.mg mba hijery ireo vidéo cours faradoboka atao eny amin'ny Lycée Andohalo ary hamita ireo exercices sy sujet type rehetra izay natao ao. Fanampim-panazavana 034 98 887 30. Bon appétit manolotra ora ho anao. Bon appétit, le plaisir de manger. Fotoana izao hijerena anao Vegas ao amin'ny Bouquet Canal Plus. RTJ amin'ny 8 maraina. Seria, leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Tany Fanivelona fa raha tamin'ny 1985 no nirarana ny fanariana kambana. Na apetrako dimy dia zao, de am'izay mamaly zay mahay mamaly an'le izy. Zao le fanontaniana napetraky ny ankizy zay manala baka, le hoe adiny roa le izy. Adiny roa mialoha. Ah, adiny roa mialoha zany le izy. De ny fanontaniana mipetraka hoe le andro voalohany Adiny roa ihany ve? mialoha ny fahatongavana hanaovana Ah, appel any amin'ny toeram-panadinana. toeram-panadinana. Zany hoe ny épreuve na ny fanadinana manomboka amin'ny 7, de tokony amin'ny Amin'ny 7 5 ve ny zany, épreuve amin'ny 7, manomboka fa tsy amin'ny amin'ny 8? 7. De efa nazavain'ny tao ministera le izy hoe mahatonga le izy amin'ny 7 a, satria raha vao miembotra hozy izy, satria 7 misy épreuve adiny 4, de raha vao miembotra iny de miembotra daholo le fotoana aty aoriana, de lasa mirava amin'ny 7 hariva indray le ankizy amin'izao zavatra izao. De amin'ny 7, zany hoe amin'ny 5 iny tsy olana hozy izy zareo. Fa le hariva koa ve, zay ny fanontaniana voalohany a, le hariva koa ve adiny 2, satria raha mirava amin'ny 11 a de miditra amin'ny 1 sasany indray le rehefa avy eo, de ahoana zany, ahoana ny fanontaniana? De tsy voavaliko moa zany le izy fa izy maromaro zareo nametraka le fanontaniana. De le faharoa, andro voalohany ihany ve sa ny ampitso sy ny afaka ampitso koa, satria ny fanazavana an'le izy de hoe ampianarana an'le geste barrière sy ny etsetra sy ny etsetra sy ny 1 metatra sy ny etsetra. De ampianarana fezay isan'andro? De isan'andro ve hozy izy ho ampianarana an'iny foana sa ny ampitson'iny kosa? Satria vizaka be zahay hozy izy hifoha amin'ny firy, nefa niaraka le tenin'ny Francis teto hoe sa i Honora le hoe atory, sarotra be ny ampatory an'ireo amin'ny 8 na amin'ny 9, sarotra, nefa tsy maintsy hifoha amin'ny 4 ireo. De vizaka be zay hozy, fa zay hozy izy efa manao fanadinana nefany a lasa tsy ampy torimaso a, de lasa misy an'izay le contrainte be dia be zay mbola manampy ny pression anay. De zay ny fanontaniana hoe zay ve iny le andro voalohany ihany ve ny amin'ny 5 sa isan'andro, isaka indray isan'andro fa be am'zany hoe isan'andro ve, de le maraina ihany ve sa le hariva ihany koa? Zay zany ny fanontaniana mipetraka, ka zay mba mahay an'izay tompoko mamaly azafady indrindra zay. Sy Zay ny anahy. Sy lalako reo valiny zany, sy mahafantatra valiny zany aho, fa de zakaiko fezay fa de i Mananjary de manasa antsena iaby amin'ny taogno ho avy, amin'ny 2021. Ny fiteny Mananjary manko 2021 misy gna foana resy tonton Raymond misy an'izany ny azy rehefa tena miteny amina fitenina Mananjary. Amin'ny 2021 zany anasana antsena a Mananjary sambatra. Antsena moa zany le antsena ay, anasana antsena amin'ny sambatra amin'ny 2021. Tamin'ny 2017 sambatra farany, de ny faritra Mananjary no tena magnano, faritra Vatovavy no tena magnano sambatra, fa misy koa olona bitabitaky mi magnano sambatra amin'ny faritry Manakara fa sy lalako tsara be agnarany. Ny Anosy Varika koa de magnano ka, ary ao agnelagnelany Nosy Varika sy Mananjary 100 kilometatra, lalana faran'izay ratsy de ratsy mihitsy zany. Ary nisy fotoana mihitsy aza tany amin'ny taona 1991, tadidiko mihitsy le taona satria nisy zava-dehibe niseho teo amin'ny fiainako tamin'izay fotoana izay tany Nosy Varika, 1991 nandeha tany Nosy Varika, misy miasa tanimbary ary ambolem-bary ny lalana mampitohy an'i Nosy Varika sy Mananjary eo ampovoan'ny arabe mihitsy, afaky ny tetezana Nosy Varika io de nambolena vary le lalana iny arabe iny mihitsy, ka tsisy mampiasa tsoniko, tsy hita hoe atao inona ary le lalana, tsy namboly vary ary voly vary efa eo avo be mihitsy le vary tamin'ny taona 1991. Tao aorianan'izay, raha tsy diso aho, dia nanao fanambarana ny filoha Ratsiraka fa ho amboarina ny lalana 100 kilometatra mampitohy an'i Mananjary amin'ny Nosy Varika. De faly ny vahoaka am'zany, natao am'ty nampiasaina le hoe topsil, nampiasaina io topsil io, fa nilay de nilay izy io nandritry ny volana vitsivitsy zay nampiasaina an'io zavatra zany. Azon'ny orana io de tonga. Fa vao nasian'ny orana am'izay vao maika fotaka be nandrevo ohatran'ny tery sady nanoatra noho le tamin'ny voalohany. Noho izany tsy fantako ny fisehon'le lalana am'izao fotoana izao, tsy de menomena loatra zay ny olona ao. Ny antony aloha voalohany hein, mionona zay ny antony, fa faharoa misy ny mpangalana de mampiasa ny mpangalana ny ankabeazan'ny olona agny, na ohatra ka ampitohy an'i Mananjary amina Nosy Varika de mampiasa ny mpangalana, ary tena tsara be. Ary iaho de manasa antsika aby, tongava zalahy mandeha Nosy Varika, mandeha Mananjary, mandeha Ampangalana, mandalo any Mahela, mandalo any Ambohitsara, tsy maintsy mijanona Ambohitsara magnano escale de mividy laoka, ary tsy maintsy misotro toaka gasy rehefa tonga. Toaka gasy ratsy le izy koa zany, miala tsiny amina Ambohitsara, toaka gasy ratsy, toaka gasy ratsy tsy milay loatra zay le izy tena. Ah, miala tsiny izy vasotronay a vasotroy, satria le trondro milay tsara mihitsy, hitanao mihitsy izy avy eo anaty rano iny, endasin zareo etsy, mijanona kely eo amin'ny tsasakadiny adiny 1 zay izy eo Ambohitsara. Ary de mba zavatra mba faniriko atao, tsy mbola tiako atao. Eh, mahafinaritra izy, mandehana lesy ampangalana, mandehana miaraka namana. Mandray lesy Toamasina. Mananjary. Misy koa mandeha misy koa mandeha Toamasina ka i Toamasina zany ka sy lalako tsara be fa dia avy Mananjary mify zay nandehananay avy Mananjary de mandeha magnavaratra mandeha mahazo an'i Nosy Varika de iay manko ka sy hagnano sy hanao ina avaratra agny fa de mierigna Nosy Varika de mierigna fa fanaon'ny olona mandeha Mananjary de mandeha jusqu'à agny Mahanoro agny de any Mahanoro izy mandray tôbila ndray na makany Toamasina mihitsy fa tsisy olana zany. Hoe Toamasina no eritreretiko. Lavidavitra. Ie, tsy maninona ka. Eo anelanelan'ny Mananjary sy Nosy Varika manao ady adiny 8 zay ianao indraindray a, ady adiny 10 arakaraka le izy de taxi brousse e, mandeha kely ianao de misy miala eo aloha eo de mijanona kely eo amin'ny sisiny eo ilay lakana misy moteur a, kanoty ny filaza azy, adiny 8 eo eo, adiny 10, indraindray adiny 15, fa izy aloha tsy latsak'izay e. Eo eo. Ary dia mandeha ianao a dia mitondra misy vola aloha ankoatra ny frais a de misy vola aloha eny an-dalana eny mandoa 2000 ariary ianao de miantoka sakafonao ry zareo. Ny ranon'ny Pangalana ihany no andrahoana an'le vary. Ny ranon'ny Pangalana ihany a no andrahoana an'le tsaramaso. Ary rehefa te hamany le bandy anankiray iny de ary afara ary izy a mamany ao anatin'ny ranon'ny Pangalana ao ihany izy mamany. Any afara any fa ny tômôbila lasa mankany aloha any. Iny no kanôty mankany aloha any. Ary de tsaramaso ny laoka. Tsy maintsy tsaramaso fezay fezay de tsaramaso. Sambatra resy ry lerony. Amin'ny 2021 sambatra. Any. Sambatra. De ianao a mandeha am'zany. Milamina tsara le fomba fiainan'ny lerony. Ianao mandeha Sambatra zany tsara maso isan'andro zany lesy paradisako. Ka ianao nge tsy isan'andro anie mandeha amin'ilay izy e. Ianao ka tsy Raha za isan'andro miasa am'zany de faly ahy. De mandeha amin'igny ianao a de magnano aventure sy maintsy misy eny e, ho anay moa zany e. Tsy maintsy mividy an'le trondro amoron-dalana ireny any, tsy maintsy migiaka kely mijanona am'ireny toerana isan-karazany ireny a satria iny moron-drano rehetrarehetra iny ato ankavananao raha andeha avy ao Nosy Varika ianao mandeha avy ao Mananjary mandeha manka Nosy Varika de i canal Océan Indiana ny ato ankavananao de ny ato ankavia kosa dia ny tany be ary de mandalo Andragnazavaka zany rano midadasika ngeza be tsy tazanao mihitsy any amin'ny faravodilanitra hoe aiza ny faran'ny rano avy aty ankavia sy ankavanana zara fahita le izy fa rehefa mandalo eo ianao de efa miteny zareo aza mizakazaka fahatany zany hoe raha vao mahita zavatra ianao eny ambonin'ny rano zany aza miteniteny aza miteniteny mihitsy ianao ohatra ny hoe mahita lovia tampoka ianao eny ambony rano eny aza miteny raha mahita farafara ianao eny ambony rano eny aza miteny illusion reny anaka ka raha vao miteny ianao de sao de mety hiharan'ny fahavoazana ny fiara mitondra anao ilay kanoty zany ka noho izany mangina fehizay ka dia mandalo ianao mandalo am'zany ambahy mandalo am'zany mahela mandalo am'zany agnila vinany zany toerana mahafinaritra zany photogénique zany toerana zany ary de efa nisy tableau efa lafo koa 100 ariary ny vidin'ilay tableau miditra isaorana an'le olona nividy azy satria io toerana io de toerana fitsangatsanganana ny mampalahelo de zao mora ny frais miohatra am'zay hoe mandeha makany am'zay eritreretinareo mora Raha mandeha fiara. Raha mandeha fiara ohatra hoe handeha ho any Mahajanga nareo mbola lany vola be raha ohatra ka hijanojano any anaty hôtely sy hirevirevy any Mahajanga any miohatra amin'ny hoe andeha hitondra fiara makany Mananjary de ajanona eo Mananjary ny fiara de manao aller retour ianao mandeha makany Nosy Varika Nosy Varika zany anie ka de tanàna bitika anie zany de bitaka de karaha de sy lalako ka de za misy hôtely ao ary misy hôtely présentable tsara azo misy confortable tsara azo ivantanana mpianakavy de mierigna koa anao amaraigna de mierigna Mananjary ianao de mandray tomobile anao misy toerana azo ametrahana tomobile ao zakay fotsiny ao raha ohatra ka sisy tomobile sisy ametrahanao tomobile anao de zakaiko hatramina gendarme mipetraka Mananjary zany tsy manao tra zay koa ny mahasamihafa azy amin'ny Manakara sy ny Mianatsimo any tsy magnano tra zany izy magnano tra izy ko magnano tra izy magnano tri magnano tri izy amin'ny farateny fa ny Manakara Mianatsimo any magnano tri magnano tra zany zavatra maromaro Iza moa zany manao akorsa? Akorsa zany agnatsimo agny zany atsimo atsinanana agny magnano akorsa fa ny Mananjary rehefa mifampiarahaba de ao misy fiarahabana karazany telo de tadidio koa zay raha vao ela be ianao tsy tonga tao am'le toerana anankiray de tonga ianao de raidraisina eo tokotany eo fotsiny aloha ah tonga soa e ia bienvenue manao miteny hoe bonjour ataovinao miteny zay teniteny anao fa ao an-trano vao atao ny fiarahabana miditra ao an-trano ianao de ny tompon-trano tsy maintsy miarahaba anao finaritry de ianao mamaly e Ah, zaho zandriny. Eo ndre finaritra ah, zandriny aho ah. Zay sambatra. Zandriny finaritra ianao? Zandriny finaritra. Aiza? Izy Fantako ny zokinay zany, ah. Sambatra ny zokinay. Ay, de fa raha ohatra ka efa nifankahita ianareo nandritra ny ray andro de tontolon'ny andro amin'ny maraina ianao vao ohatra hoe efa teo ianao maly efa komaly olona mipetraka ao an-tanàna io de ny fiarahabana vao maraina de akory laly e zay ny fiarahabana vao maraina akory laly Ah, grave be laly iny. Ah, tsara be de laly zany ny valiny tsara be de laly ah Fezay fezay. Fezay isan'andro isan'andro fezay fezay zany isan'andro isan'andro Ka toujours mahay toujours manome hira le hoe. Anao tako Ah, atao foana ny dikan'iny indray ny anao iny. Atao foana, atao foana. Ah, tanako mifaly. Basket lasa manao handball fa mandeha mivantana amin'ny Facebook eny ity. Ah, tsisy tanana ratsy nataoko teo ah. Eny hoa, ah, ah, Fehizay, fehizay hoa, ohatran'ny hoe fehizay, fehizay. Ovain'ny landray ilay izy ho tsy lasa basket. Lasa malefaka kely ilay tanan'i Eric. Za tsy mba hiaro anahy mihitsy ianao fa ty misy filazana aloha avy amin'ny ministeran'ny asa sy ny asa sy ny asa. Andraso aloha fa mbola tsy vita ny fiarahabana tao Ay, a. fe, aleo tsara Fiarahabana fikarazany faharoa le raha vao mifankahita amin'ny maraina dia magnano akory lahaly dia ny valiny tsara be de lahaly. Fa raha ohatra ka efa nifankahita tsika zao, andeha kely hivoaka ho akany kely any vidividy zavatra. Dia avy eo miverina eo a. Tonga zao za zao eo dia miteny zany akory lahaly dia mamaly ialahy. Dia mamaly. Dia lasa mandeha mivoaka dia miverina Dia indray miverina avy eo. Mbarakaly. Ay, izy moa tonga le mbarakaly. Mbarakaly indray iny, eh, Mbarakaly le raha. Eh, fizakana mananjary zany zakaiko zany fa tsy lalako ny fizakana nosy eh, ah, Manakara. manoro ndraika vatomandry ndraika tsy lalako ka fa mananjary ndraika nosy varika zany zakaiko zany. Alefaso amizay le filazana. Ah, filazana avy any ministeran'ny asa e. Andro Misy asa fiasana, andro fiasana rahampitso fa tsy férié na Zany e. Fa nga Zay nisy le izy. nampiesona zany indray e. Hein? Zay Eny ah, filazana nanantena azy ka, fa tsy hoe nampiesona, nanantena Fiasana e. fa tsy fandraisan-karama. Nanantena satria le Andro tena fiasana fa tsisy ara-tantara. karama raisy ny laza any ao a. Le ara-tantara. Zay aloha manotsana lakolosy foana e. Zay manotsana lakolosy foana. Ny mahafety sy fahatsiarovana azy dia mitoetra foana. Programme raha ohatra ka tsy maninona raha tsy misy. Fa ny gasy koa moa manantena tsy miasa foana aloha zany fa ataonao fa miasa zany Misy tsika. mpahay Tsara aloha tantara. zay. Tena misy mpahay tantara mihitsy miteny fa tsy ny faha 26 ny volana jona mihitsy no tokony hankalazaintsika. Tena diniho tokoa ange e! Fa ny faha 14 ny volana oktobra no tokony hankalazaintsika. Faha 14 no nanaovana an'ilay sonia, dia ny faha 26 no nanambarana ampahibemaso. Ary ny. Izay 1958 a! Ary ny Ilay 17 septambra. Iny nanaovana Ny ny sonia hoe Ny hiala. faha 14 ny volana oktobra dia nanambarana ny naha repoblika an'i Madagasikara. Iny le Repoblika nanaovana isika. sonia an'ilay taratasy Satria fa. nanao an'ilay referendum, ilay fitsapan-kevi-bahoaka, fa dia nitapa-kevitra tamin'izany ny vahoaka malagasy fa izahay dia hiala ary kanefa hahaleo tena ary hanangana repoblika ho anay fa hijanona eo anatin'ny fikambanam-be frantsay ihany fa tsy maninona fa hanangana repoblika ho anay zahay izay antsoina hoe repoblika malagasy. Tsy mitovy ny repoblika tamin'izany sy amin'izao a! Ny repoblika amin'izao repoblika ny Madagasikara fa ny repoblika tamin'izay dia repoblika malagasy. Ary teo dia naneho fanehoana fiovam-penitra mahery vaika ny malagasy hoe hiala amin'ny fanjanahantany ary hiala amin'ilay rafi-pitondrana talohan'ny fanjanahantany izay fitondram-panjakana faha-mpanjaka izay nentin'ny mpanjaka. Izany hoe miditra ao anatin'ny rafitra repoblikana nanomboka tamin'ny faha 14 ny volana oktobra taona 1958. Fa ny 26 jona 1960 dia rehefa leoleo tao ny frantsay sy ireo mpanjanaka eoropeana ireo dia niteny izy hoe eh, omeo fahaleovantena reto fa ohatra mahakamo be izany. Dia fanomezana io fahaleovantena nomeny io fa tsy le nitakiana ela be. Tsy le olona namoy ny ainy ireny akory no nahatonga an'io zavatra io fa dia nomemeny fahatany eny. Na tsy omeny ary io tsy nampanina mihitsy fa dia nomemeny ihany. Satria efa tamin'ny 1947 no efa firy ny Malagasy maty fa ee nizingizina tamin'ny hevi-dehibe eny ihany ity frantsay ity fa hoe tazominay ianareo, zanataninay ianareo fa dia nanohy ny ady moa izany ry Raseta, ry Ravoahangy, ry Girard, Girard Befelatanana. Reny tsisy reny, reny vazaha le Girard ty reny, sao dia sao dia ny président GM zany. Amina resaka momba ny bac Eric teo le hoe ny convocation ana bac anay ozy izy le olo tia mbola tsy tonga dia mitebiteby be zahay marihiko fa candidat libre zay a dia mbola tsy tonga dia mbola tsy tonga amin'ny poste ihany hono inona hono no tokony atao. Alefaso aim vola e. Tena tsy haiko Aza manao fandaharana. Mbola tsy tonga ny convocation bac. Alefaso aty amin'ny rivotra Fa dia izy tianareo izy mankany. izy candidat libre. Ah, libre. Ay, ka noho izany tonga dia mankanesa ihany any amin'ny toerana fanadinana dia manao. Mankanesa any office du bac e. Fa iza moa ny office? Ah, olona eto Antananarivo ve aloha izy? Mangala ma ao an-trano ao mangalà livre de lecture a, dia ao Satria ato anatiny ao aminy ilay ihany izy. izy no Ah, olona eto Antananarivo izy? Tsy fantatro, tsy nanoratra izy hoe eto Antananarivo. Ah, anisan'ny toerana be baka indrindra dia eo anelanelan'i Vangaindrano sy i Fort Dauphin. Fa izany misy baka 60 ny ampitana eo, baka plus 10. Fa rehefa mampita an'ireo baka ireo ianao, misy toerana koa, misy olona fetsy rangahy ny saoferana baka. Tena misy baka zay avy eo Soanierana-Ivongo mandra-pahatonga any Mananara. Miampita baka Efa tsy imbalo baka angamba izay intsony sa inenina. Fa misy baka anankiray zay tazanao ery le baka fa izy tsy mety miala eo. Ianao efa manome klaxon ety amin'ny ilany ety, pip pip, pip pip, tsy mihetsika teo izy, angamba tsy atao pip pip indray le izy, fa atao zavatra hafa angambany. Tsy mihetsika teo izy, ianao tonga eo amin'ny 10, fa izy mbola eny mihaino eny eny izy. De mieritreritra ianao, angamba miandry tomobila avy ery ampita izy aho hoentiny maka ety angambany. Fa efa ifanarahana fa raha ny tokony ho izy ny bac dia gratuit, tsy andoavam-bola, bôjo, maimaim-poana. Tokony hoentina fotsiny fa manome falim-po indraindray sady miangavy koa ry zareo hoe mba omeo gasoil zahay fa tsy manana gasoil anie zahay hamelomana an'ity groupe ity hitondrana an'ilay moteur an'ilay bac e, tsy maninona manome kely 20 le chauffeur ohatra zay ifanarahana eo na manome 50 izy arakaraka ny ino moa zany 1000 zany na 5000 ariary arakaraka ny hangezan'ilay tomobile tsy maninona zany fa miandry eto ny tena pip pip efa henona efa henona eny zany ozy le olona eto ah, efa tonga eo izy am 12 sa am 1 izy vao tonga eo. Avelany adiny 3 eo ianao, hay ny antony, rehefa tena mandeha ny fampiasa satria ohatran'ny tsy taitra ny olona, rehefa tena mandeha, ny tena vahiny fotsiny mahafantatra ny mikilakilaksônina eo kay zavatra ifanarahana izy rehetra rehetra, hay vadin'le bandy sôferana bac ry a, le ireto olona mpanao gargoty sy mpanao hôtely tely eto reto a, hôtely tsy maintsy mikaly eo ianao, de mikalikaly eo ianao, misotrosotro kafe eo ianao, mihinankinana jus jus zavatra eo ianao, avelany hikaly eo ianao aloha zany hoe zay vao alainy eo izy hoentiny izy. Hoe hay le makorelina vadiny le rony de. De le chambre Vary le resako eto a. De le chambre koa andry le rony a. Any zalahy daholo ke reo zavatra rehetra rehetra reo de izy le rony naman'ny zalahy anie le mipetrapetraka eo e. Mipetrapetraka eo izy tsy taitra mihitsy fa mampiononona anao zay. Zay nefa anie misy razana anakiroa tafaraka taminay. Misy tôbily anakiroa mitondra, tôbily anakiroa mitondra razana moa zany fa tsy hoe tafaraka taminay le razana. De mijanona eo daholo ireo tômôbily ireo. De ohatran'ny efa mahafantatra ny olona mpampiasa an'iny lalana iny hoe miandry miandry e. Hay zavatra kay vadin'ny le rony a le mivarotra eto. Ka ny baka dia amin'ny latsinainy. Amin'ny latsinainy. Amin'ny latsinainy faha 19. Amin'ny latsinainy izao ny baka izay ny fanoratana an'io baka io dia BACC fa tsy afangaro amin'ilay baka anankiray BAC. Ary misy koa ny antsoina hoe baka fa io indray a rehefa mandeha tsy manao kiraro ianao, tsy manao kapa dia mitsatoka ao amin'ny tongotrao izy. De misy Maranitra koa io. de misy koa ny dame. Tena miala tsiny ary misaotra anareo namela ny teny kely mba misisika. Enin-taona androany any tafody. Zany. Zay, mba matsivina Nandeha kely. baka? Misaotra anareo. Nandeha ny lamina. Tadidinareo zay. Ya nandeha baka toy, nandeha baka toy. Fantatra mipetraka aminao izy hoe baka ya moa ianao. Baka Afrika Atsimo zay tam'izay. De mbola tsy nisy an'le zezika moa tam'izany. Zezika. Ah, za hisisika kely anao fanamarihana momba an'le baolina tany Burkina Faso satria heno Tany Maroc. fa nisy tany Maroc nihaona tamin'ny Jadida hein, nihaona tamin'ny Burkina Faso. Eh, Nisy Jadida Kina ny- nisy ohatran'ny hoe baolina adino. De nisy hoe brassard-na kapiteny lasa nampindramin'ny olona. Ah, ah, le izy a, ekena fa miteny foana tsika Malagasy hoe ny manao zavatra tsy mora. Manao zavatra anie tsy mora e. Hitanareo le communication brouillon omaly? Vakiraoka ny fiantsoan'ireny de tsy maintsy fafana ny tsy maintsy hamafana le izy fa manjary loza be. Any, any a. Ay, elah namako moa elah koa a. Any ankoatran'izay. Ireny atao hoe communication brouillon maimaika. Ay, de le resaka baolina zany nisy an'izay. Amin'izay lafiny izay kosa rangaha, tena le amateurisme indraindray kosa ange tsy azo atao ihany ny miteny hoe manao zavatra tsy mora e. De adino tany ny baolina tsisy baolina entraînement. Mampahatsiahy eto a, ary isan'ny manao communication publique tsy misy momba ny fédération, tsisy momba ny ligue, tsy misy anona kosa aloha. Fa i Yasmina zao izay vadin'i Faneva, izy no anisan'ny mitantara sy miresaka. Faneva, ny anazy a, ah, ny anay manao baolina ny anay a, tonga de manao baolina e, de tonga de baolina zany ataonay eo raha ohatra hoe any. De miresaka momba ny fikarakarana hatramin'izay. Fa io de misy finiavan'olon-tokana indraindray a, mba mikiry ny resaka baolina nanaovana entraînement sy fanazaran-tena tamin'ireny fiomanana amin'ny CAN 2019 sy ny éliminatoire ireny ange, baolina réserve tao amin'ny Rafaneva tao e. Zany hoe le finiavan'izay akory tsy midika hoe tsy mety ny aty a. Fa rehefa tena dinihantsika amin'ilay hoe naninona raha mba nisy fikirizana kely kosa raha angamba nandefa technicien caméraman ana TVM anankiray raha azo natao a! Fa afaka valiana foana moa izany teniko izany hoe. Efa fantatra ve ny télé mandefa an'io le baolina amin'ny novembre io sa mbola tsy fantatra? Ah, TCL aloha mahazo izany. Smart. Io mahazo tonga dia mahazo izy satria afaka amin'ny Netflix ianao raha ohatra. Écran plan koa. Ah, ah, fa enga anie ka le izy manko ange ny olana amintsika e. Misy an'ireny direct faux direct ireny. Misy an'ireny communication vaky ireny, misy an'ireny baolina dino anaty roplanina ireny. Brassard-na kapiteny nge mahazo mividy ruban kely etsy an-tsenan'ny El Jadida etsy e! Dia afatotra eto ohatran'izao e! Fa saingy misy réglementation ilay izy, hoe tsy tokony zao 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 zao. Dia rehefa avy eo mamaly tsika moa izany hoe manao zavatra tsy mora. Eny ary ka. Raha nisy olona dimy nalefa avy taty nankany Maroc moa, haninona tany kosa moa izy moa zany, fa mba hoe manao encadrement e, ao anatina brouillon ihany ny fanomanantsika, afa-tsy nen'ny entraîneur, ny mpilalao sy ny encadrement technique ao amin'le mpanao baolina ao anaty bulle zareo. Zay le fangatahana sy finiavana zay ny anankiray. De le resaka 14 octobre moa, tsara aloha hoe andro fiasana e, rehefa tsy nisy lanonana sisisaka zany, fa saingy zao misy ny olona zany a anao fihetsiketsehana izy anamarihana an'izany, ohatrany ty hevitra eto ambany masoko ty mitondra anao teny hoe aram-bato-kevitra ho an'ny faha-60 taona, satria tsy navela andalo ihany le izy na tsy misy ara ny lanonam-be any amiko no tiavako mamela lakolosy momba ny fankalazana ny 14 oktobra, satria nisy fotoana le izy eny hoe nadino e, andro iraisam-pirenena ao amin'ny fankalazana mety foana. Ohatra zany zao hoe ny 17 septambra de tokony atao hoe andro iraisam-pirenena ho an'ny fanadinoana ny 14 oktobra ohatra. De eo zany tsika mampatsiahy hoe amin'ny 14 oktobra, satria be de be le zavatra ankalazaina, nefa misy zava-dehibe kosa aloha indraindray tsy ankalazaina. Rahampitso le Noho izany de misy rahampitso le izy a, noho izany a ohatra anahy koa zany de anao feu d'artifice toro rahampitso. Raha vao mijerijery lahy de misy dikan'izay a, feu d'artifice rahampitso, feu d'artifice toro zany hoe toro marika ho antsika rehetra etsy amin'ny le taxi be. Fa ity le aram-bato-kevitra ho an'ny faha-60 taona ity a, zay mitondra ho loha hevi-dehibe hoe maro toanany maro io a, de apetrako mazava fotsiny hoe ny firenena de firenena, ny fitondrana ny maha kristianina teto de nisy ny maha kristianina atsika teto, ny fahatongavan'ny fiangonana teto a sy ny finoana nananany Malagasy taloha, ary misy ny tsy ao anatina religion na finoana ny Malagasy, fa misy fiarahamonina tena nipetraka teto. Fa tena anisan'ny zavatra imasony ty resaka fihetsehana rahampitso ty, zay mbola ho tantaraina ihany izy rahampitso, dia ny mamerina amin'ny toetra sy ny fanahy ananan'ny kristianina zay tokony ilaina amin'ny fiarahamonina izy, fa miala ao anatin'ilay atao hoe religion, tsy hoe miala hoe miala, fa lay toetra tokony ananana, satria misy ampahany a tsara nentin'ny évangélisation zay a. Ny moa zany velona resaka fianarana alohan'ny andefasan'ny Francis an'io, misy mitaraina zany le olona ato hoe araky ny kabarin'ny filoham-pirenena zay le rahantsika naheno, dia ny namafisy ministeran'ny fampianarana zay milaza manambara manao hoe niza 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 tsy manome convocation na ino filaza zay am'ty malagasy, taratasy fiantsoana, dia iharan'ny sazy, fa tsy manana droit hanao an'izany ny fianarana, tsy manana zo. Raha ohatra hoe zany tsy manao écolage de tsy manana. Na tsy mandoa écolage ianao na mandoa écolage, tokony omeny foana. Tsy fanahin'iny io tsy andoavana écolage, fa tsy voalohany le izy, ohatrany Jirama. De tsy maintsy voalohany tsy farany. De tsy maintsy fa fitaraina mantsy ohatrany hoe misy sekoly eny amin'ny manodidina an'Antananarivo eny a izay manao an'izany, de efa afaka teneninareo any amin'ny ministera. Azo tenenina. Misaotra tompo Francis, azo teneninareo any amin'ilay tompon'andraikitra zany zavatra mitranga izany. Toro. Toroy, toroy mihitsy. Mitoroka, mitoroka, mitoroka. Mitoroka le toro. Taloha misy hira hoe teritereo, teritereo. Ka andefa hira taloha mihitsy tsika io, satria anisan'ny mampalaza ratsy any Mananjary a dia ny fanariana zazakambana. Ny zazakambana dia tsy azo Misy hira iraitsika manao any aminay any aroe. Aminay. Zazakambany roe. Hiran'le Velo Dorlisy, ka mampalahelo fa mbola misy ireo mitahiry an'izany fomba mampalahelo zany am'izao fotoana izao. Soa ihany ny tany aminay Anosy Varika zakaiko eto fa dia efa namono omby, nanao fomban-drazana mihitsy, niaraka tamin'ny olom-boafidy sady niaraka tamin'ny ray aman-dreny, niaraka tamin'ny tangalamena, niaraka tamin'ny olobe tan-tanàna. Hampanjaka. Novonoina ny omby ary dia nanao voady ny ray tanàna fa manomboka izao, tany taona 1985, manomboka izao dia foana ilay fomban-drazana hoe tsy mitaiza zazakambana. Ka noho izany faritra atsinanana ray manontolo amin'Antambahoaka ndraika Besimisaraka. Besimisaraka Simo. Hatrany Mananjary zany zao de efa foana daholo. Aha, ny anay mi zakaiko, ny Nosy Varika mi. Nosy Varika ihany. Ka tsy Nosy Varika izy ray manontolo fa dia efa nivelona avy amin'ny tanànanay izany. Misy fanontaniana tsotra anankiroa zany, raha ohatra ka misy olona sud-est mamaly an'ilay izy. Ao anatin'ilay zazakambana tsy tezaina ve lasa ohatrany hoe very mihitsy ny anankiray? Sud-est hafa, sud-est tsy manary zazakambana. Ataontsika hoe any am'izay misy an'ilay izy e. Eny, en tout cas any am'le toerana misy an'iny tsy mitaiza zazakambana iny aloha sud-est le géographie. De hoe very mihitsy ve le anankiray? Arina daholo izy ro. Raha ny tena fomban-drazana, vonoana. Zay aloha no tena izy. Vonoana mihitsy le zaza anankiroa. Arakambana telo. Taty afara de niovaniova le izy hoe arina. Arina daholo izy roa. Ary am'izao fotoana izao a dia misy efa misy tantara anankiray izay nahazo ny loka tamin'ny Indian Oceania, fifaninanana manoratra tantara izy io, izay mitondra lohateny hoe Le Jumeau, dia tantara momba ny zazakambana avy any amin'ny faritra Mananjary mihitsy ilay izy, faritra Vatovavy mihitsy ilay izy a, dia samy nanana lalana izy roa lahy ireo. Ka dia alefantsika aloha ity hira ity ary a. Mandra-pahatongan'izany fotoana rehetra rehetra izany, ingany kandely izy. Ataovy sariko ny Mandra-pahatonga fotoana dokam-barotra. mandra-pahandehandeha. Levelo Dorlisy na i Dorlisy Dorlisy efa lasa koa izy a. Zaza sengy. Nahita maso fa tsy hoe tantara balamakina Miafokanjareo viavy miteraka tsy manambady Amizany ny zaza ka manjary zaza senge. La hoe fitiavam-bola sy fitiavan-dehilahy tsy hanakatra sima dia zakain'olona fa zaza senge, zaza senge Satria tsy fantatra marina izay tena iavany Zaza senge, zaza senge Tsy arako inenina azy fa vokany endriny. Nahita maso fa tsy hoe tantara bala-maty Miavokanjareo viavy miteraka tsy manambady Amizany ny zaza ka manjary zaza senge. La hoe fitiavam-bola sy fitiavan-dehilahy tsy hanakatra sy Tena taraiky be tsika amin'ity embouteillage be ity. Shh! Tsy efa tapitra ve ny fety vao tonga tsika? Tsisy taraiky izany kia a! Matsiro be hono ny sakafo izao any. Humm! Nga! Araka ndry ao anaty finday ao daholo ve izany? Hay maresaka tsy misy ohatr'izany? Facebook Flex, zéro ariary, maimaimpoana fanaovanao Facebook amin'ny findainao, ahafahanao mifandray tsy tapaka amin'ireo namana sy akaiky anao. Midira ao amin'ny facebook point com dia tonga dia mi-flex manao Facebook Flex e! Orange. Manakory ô! Efa nivoaka ireo modèle Aigle d'Or vaovao be nokalian'ilay styliste manan-talenta Michela amin'ilay kalitao efa nahalalanao an'i Aigle d'Or hatramin'izay. Ho anao mankafy kapa tena stylé, le vita malagasy efa nankafizinao hatry ny ela sady natao ho an'ny fianakaviana rehetra. Jifao ary ireo modèle Aigle d'Or vaovao amin'ny vidiny manomboka amin'ny 26 000 ariary ho an'ny ankizy ary 50 000 ariary ho an'ny lehibe. Efa hitanao any amin'ny magasin Aigle d'Or rehetra. Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Faly ery Nadia rehefa fidiran'ny mpianatra tahaka izao fa nahazo kiraro, akanjo ary fitaovana vaovao ka mazoto ery handeha hianatra. Nahazo kiraro vaovao indray Natia izany an! Hitanao ve hoe inona avy ny vaovao eny amin'i Natia eny? Vaovao daholo ireny, afa-tsy ireo kahie gladiateur izay efa nampiasaina hatramin'ny fidirana. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, fonony tena mafy. Kahie gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Selo, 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 manampy antsika ny fiainana. Selo, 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 misy maro isafidianana. Selo, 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 na fiasana na fianarana. Selo, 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 selo. Marqueur, stylo, porte-mine, feutre, correcteur sy ny maro hafa koa hitanao any amin'ny faritra mahazatra anao. Selo, hafa raha samy stylo. Ho toy ny ezaka efa natao sy ny ady amin'ny Covid 19, Galana dia manohy ny fizarana gel hydroalcoolique ho an'ny taksiborosy sy ny taksibe eto Antananarivo sy ny manodidina, manomboka amin'ny 5 hatramin'ny 21 oktobra eny amin'ny station'ny Galana rehetra. Makà solika manomboka amin'ny 50 ariary ahafahanao misitraka izany. Galana, miaro ny mpandeha, mitsinjo ny mpitatitra. Manakory ô! Efa nivoaka ireo modèle Aigle d'Or vaovao be nokalin'ilay styliste manan-talenta Michela amin'ilay kalitao efa nahalalanao an'i Aigle d'Or hatramin'izay. Ho anao mankafy kapa tena stylé, le vita malagasy efa nankafizinao hatry ny ela sady natao ho an'ny fianakaviana rehetra. Jifao ary ireo modèle Aigle d'Or vaovao amin'ny vidiny manomboka amin'ny 26 000 ariary ho an'ny ankizy ary 50 000 ariary ho an'ny lehibe. Efa hitanao any amin'ny magasin Aigle d'Or rehetra. Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Nolazain'i Francis teo ilay hoe torio, i Eric koa naneny hoe torio sy ny sisa. Iny resaka iny an, dia misy azo ifandraisana ny zava-nitranga teto Antananarivo mahakasika an'ilay, hitanareo ilay trano namboamboarin'ny olona ireny? Ireny ilay trano namboamboarin'ny olona amoron-dalana ireny manko misy nisandoka izy ireny. Nisy olona nisandoka nanome an-dry zareo fahazahoan-dalana nanao an'ireny. Dia lasa betsaka ny taraina hoe very ny volanay. Afaka miditra isika tompoko. Manao ahoana tompoko? Allô, Eny tompoko, miarahaba. Miarahaba tompoko. Miarahaba, miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko arabo. Andao ary. Ah, ah. Inona moa? Nareo miresaka an'le zaza kambana any amin'ny Mananjary izy zay. Ah, izy izy le tena le anonona anarana fa tsy maninona. Tsy maninona ka. Teraka kambana hono ny mamany tamin'izany. Dia narian'ny mamany ireo kambana tamin-dry zareo ireo. Tena nitsangana vavolombelona tao amin'ny tao amin'ny télé izay. Dia tsy tononiko ilay télé. Dia taty aoriana nanontanian'ilay mpilaza vaovao ry zareo hoe dia ahoana izany rehefa lehibe ireo. Fa lehibe hono ireo kôkobay anankiroa ireo, kôkobay roa ilay izy. Dia nanantona an'i Lery. Hoe ahoana frera, ahoana frera, fa tsy niraisin'i Lery hono ilay zandriny izany. Fa fady, fady, fady amin-dry zareo hono. Satria tena grave koa izany tena, izany izany no tena Le rahalahiny tsy nandray azy? Le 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 Zeze Bosco, ein le rahalahiny. Satria aty aoriana zany fantatry le ankizy any le izy hoe hoe kambana aminay a ry any. Rahalahinay moa zany. Fa tsy hoe kambana. De nanantona tamin'ny lerony. De tsy tonga de tsy niraisin'ny zalahy zany hoe salut salut fotsiny de salut. Fa fady be amin'ny zalahy hono. Dia nanontanian'le mpanontany ihany izy hoe dia ahoana izany raha raha ohatra hoe hoe tena mila vonjy ireo dia tsy mahazo tsy mahazo tsy mahazo omena n'inon'inona izany fa fady be fady be amin-dry zareo. Mananjary ambanivohitra Mananjary izy fa tsy Mananjary ville no misy ny tanànan-dry zareo izany fa le any ambanivohitra mihitsy. Zay hoe tena grave kosa izany raha mety tsy mety ihany le izy aloha le fomba. Le fomba hono le le razambe maty a no nitondra an'le teny de tsy mety amin-dry zareo hono na hamono omby araka ny tenenin'i tsy haiko i Francis le niteny teo hoe hoe misy mamono omby miala amin'le fady ohatr'izany. Le omby aza tsy nanaiky. Fa tsy mety amin-dry zareo hono le izy. Le omby kambana amin'io. An? Sao dia ianao mikambana amin'ilay omby le. Za kambana amin'i Thierry Henry. Ouais. Ok. Ah. Le, le betsaka ny honohono reny moa zany Neymar, Thierry Henry. Izy daholo reny e. Mahay Ya, baolina satria manko nisy ny fikambanana vahiny izay nandray an'ireny zaza ireny noho ny fisian'izay fomba izay. Raha ho tohizako kely ilay Miditra resaka foana nareo hoe a, zay sady miditra foana ny olona a. Miditra ihany ny olona. No sady manaitaitra amin'ity resaka hoe Barea ty satria mandeha be le resaka hoe baolina e, brassard e, iza no tompon'andraikitra sy ny sisa e. Ameo vaovao marina fotsiny ny olona rangahy dia zay hoe inona no misy sy ny ahoana fa tsy manjary hoe an. Salama tompoko. Miarahaba anao ary. Salama tompoko. Hitanao. Resaka aty Miandrivazo kely no mba resahako kely azafady indrindra a. Ah. Tsaramaso. Ah, tena mihetsika be rangaha le dalo aty aminay aty Miandrivazo aty Ambatolahy Miandrivazo aty a. Misy olona vono olona maty telo sy efatra foana aty a. Maty zao vao telo no maty dia nisy iray nentina naka any Antsirabe any. Dia ny anankiray a. Tiako, za zany mila an'i Monsieur Francis Turbo io mihitsy miaraka aminay mankaty satria Maninona any? misy site touristique zay voamboarinay misifaka mitovy amin'Andasibe ary tena akaiky tsy miala dix kilomètre miala ny Tanàna. lalana lalana iny zany. Izy misifaka misy toerana fitsangatsanganana tena tsara be an, dia nanovanay jiro elektrika izy io mandeha amin'ny rano izany, hydroelectrique, any amin'ny 20 KVA any. Ny olana anefany an, nataon-dralahy kidnapping tao daholo an, le olona nanao an'le jiro tao. Amin'izao fotoana izao izany lasa mijanona le le fotodrafitrasa fa vao mandamina azy ianay miaraka amin'ny mpitandro filaminana sy ny rehetra rehetra. Dia ny zavatra anankiray mba itiavanay anazy izany dia hoe Monsieur Francis Turbo izay zatra manadihady momba ny fandriampahalemana sy ny tourisme. Asa raha mba ahoana ny ifanarahana, tsy haiko hoe manao indemnité ho an'ady ve sa manina. Ho any izy rehefa avy eo. Ny tsara tokony makany mba ohatra ka. Mametraka lalana finday ianao dia asainy antsoiny an. Eny ary, io finday ako io dia Raisinao io finday findainao io dia. Aiza izy teo, aiza izany, aiza? Aty Ambatolahy Miandrivazo, Manambiana. Io finday. Eny. Malaim-bandy. Raiso lesy ny finday any. Ambatolahy izany satria tokony ho ato Frantsika io. Ok. Raisina finday anao. Tena misy tsara be eo dia mba asivo antsoiny za raha mba mety satria za fa nitady ny telephone fa tsy azoko izy. Ia. Zay an. Eny indrindra ary. Ie, mankasitraka anao Ny e. resaka manodidina ny asan-dahalo amin'izay faritra izay dia somary nandiso fanaintanana kely ahy ilay izy satria rehefa niresadresaka tamin'ny olona mahalala an'ilay zavatra ihany koa dia nanambara ry zareo fa clan, clan-na dahalo roa samihafa no mifandramatra satria raha le lazain-dRainibozy tamin'ny sabotsy a, miarahaba, eny tompoko miarahaba Maurice a. Asio iray aloha zao ao toy. Ah, mbola tsy mira zao. Ah, miarahaba nareo. Fa mbola mandinika an'ity toe-draharaha ty hoe hisy ny division administrative maromaro zany zao hoe ty ny région zao sy zao. Inona tsy any zany ny problème ka fa hoe iza no olona hiasa amin'ireny. Moa ve fantatry ny olona rehetra fa misy zany école isan-karazany zany, misy corps samihafa ilain'ireny division administrative be da be ireny. Dia olona mahay avy am-, olona nianatra tamin'ireny no tokony hapetraka amin'io, amin'ireny. Za tsy miresaka hoe minisitra na na ireny politika ireny, fa manomboka eo amin'ny fitsarana eo zany an, tokony efa teknika daholo. Dia olona nianatra tamin'ireny école nationale d'administration, nianatra tamin'ny dokotera, nianatra hoe be da be ireny cours ireny e. Tokony dia any tokony efa eritreretina fa tsy hoe fizarazarana an'io fotsiny akory dia mety. Ambonin'izany hoe ireny olona ireny ampianarina hanao budget programme ve ho an'ny programme-ny asa tokony ataony ao amin'ny tanànany ao, amin'ny région-ny ao. Izany, izany ve zavatra lavitra be izany no resahantsika izao e. Tsy izany fa tena mba zavatra hafa no resahana fa tsy hoe taitaim-bombina fotsiny. Izao zarazaraina fotsiny izao dia vita e. Réflexion iny e. Mety e. Dia misaotra anareo betsaka nihaino e. Misaotra e. Ny soso-kevitra moa alefa foana aloha satria misy misy be dia be ny zavatra raisin'ny raisin'ny mpanapa-kevitra amin'ny zavatra resahantsika eto sy alefanareo eto. Miarahaba. Miarahaba tompoko. Manao ahoana? Mba saika mba naindraindrina an'le Jirama rangahy. Mafy be le radio anao. Aleo mba tsy tapahana le jiro fa mandeha le. Somary ahena kely radio anao fa mety ilay izy. Aleo tsy tapahana ny. Ny jiro. Aleo mba tsy ho tapaka. Tonga dia vonoa mihitsy le radio fa tsisy heno anie ianao e. Barea fa maka sao dia tsy mahita eo ka sady efa tsy mahita any an-dafy mbola tsy hahita aty koa e. Misy roplanina anie. Misaotra betsaka e. Misy roplanina fa tsy makany. Aleo mba vonoina le radio. Aleo zany aza tapahanareo zany ny rano a. Dia jirama fa manjary tsy mahita barea ny olona. Ie, azafady ho an'le valim-bavaka FDR ito le izy le mitaraina foana hoe tsy mandeha hono le application le amin'ny RDG de manontany zay hoe application inona le ampiasainao raha afaka valianao. Le application zany a resaka TikTok 12. De zay nantany raha mba afaka valianao de mba valio Sao de azafady. zavatra hafa ny lasany ihany le aza. Sao de Application fitaovana ny lasany aminy ihany. Sao de Satria sary izy hafa eo no matetetika manontany mipoitra. foana manko izy io de le application mihitsy no anontaniana hoe inona le application ampiasaina. Ampiasainy. Izy. Ia. Verina ihany Kely ako ry letsy aloha le sady aloha goty farano kely izy teo hoe misy andiana dahalo anankiroa samihafa mifanafika. Satria raha le toerana niresahan'i Rembozy tamin'ny sabotsy dia zay fa omby telo ihany ny tao amin'ilay tanàna io a, nefa dia may daholo ny tanànan'ilay olona iray manontolo a, hatreko 56 amin'ny 61, izany hoe trano enina sisa no tsy may tao a, dia mampametra-panontaniana any ilay izy, dia eo le hoe nivoaka avy any amin'iny faritra iny hoe misy andiana dahalo roa samihafa ange mifamono e, mifandolo, izany hoe ry dahalon'ny ry zareo avy ary izany a, mandeha manafika ny dahalo aty, de Izany lasa hoe samy zay. dahalo ihany ve izany? Samy dahalo ireo Fantatra fa izany. tsy haiko e. Sao dia hoe le fokontany misy an'le dahalo no tonga dia indray tafihany daholo. Tsy fantatra ilay izy fa satria zay ka zay nge le zavatra mitranga hoe inona moa izany no antony nahatonga an'le hoe doran'le olona daholo le trano ao a, Application, nefa application omby le izy. efatra ny ao. Tsalainy. Le application ve tsy misy mifanaraka amin'le izy sa ahoana Misy fa? koa anie hoe indraindray hoe tsy mamela inona izany, tsy mamela vavolombelon-javatra izany. Tsy haiko manazava Ka le izy nge le tsy goty omby efatra ve le tsy mijery tao de trano tanàna iray manontolo. Misy an'le sary alefan'ny namana aty ary le omby any amin'ny faritra atsimo atsinanana any koa de tsy le omby no alain-dralahy zany fa tonga de mitsaketsika eo de eo amin'ny fotopehiny eo amin'ny aoriana ankavia eo zany. Eo fotsiny alainy fotsiny eo amin'ilay pehiny iny. Ohatran'ny hoe tômôbila de angalarina amin'ny pneu arrière gauche. Hein? Mampalahelo zany. Tena Sao dia mba de zalahy zany rehefa Mampalahelo. mihinana zalahy zany zalahy rehefa mihinana an'iny manaiza de hoe mbola mitsangana any iny. Sao dia mba manaiza. Mampime anosy le ty zany. Ah, za malahelo. Ah, mahery. Miarahaba tompoko. Salama, salama daholo Oh, nareo kaletsy. amin'ny DRTJ a. Eny, salama tompoko. Ia, aty Atsimondrano aty Tanjombato ihany. Mba hiresaka le baolina fotsiny e. Ataovy. Le baolina zany tamin'ny alina zany, isaorana aloha ny tao amin'ny RNM mba nandefa an'le fitantarana mivantana. Zay mihitsy. Fa le sary a, tena tsy nahafa-po zany. De efa fantatrao le izy hoe sarina telefona? Ah, vao nahita le izy aho de efa hitako hoe sary tsy professionnel le sary zany, de fantako hoe Ay. mety hoe téléphone na ohatrany. De faharoa manaraka amin'izany, eo amin'le remarque kely amin'le resaka joueur, tsy hoe fanakiana fa ohatran'ny hoe remarque mba fahitako azy zany e. Hoe le joueur zany mety hoe niara-, mety hoe mbola tsy mahay miaraka tsara. De le composition nataon'i Nicolas Deperret ohatran'ny hoe eo eo ihany. Amiko manokana zay fa samy manana fomba fijeriny io. Zay, ah. Mankasitraka e. Tsy azoko ty hoe ao anatin'ny application Radio Madagasikara tsy mandeha RDC. Ino zany? Misaotra anao. Ya, eo am-pa- Azo reo olona mino- matotra be ty miteny izany anaty iny. Mino isika fa eo am-pandaminana ny mety ho équipe type ny mpanazatra Dupuis amin'izao fotoana izao a, dia izy manamboatra izy izany izao mitsapa satria moa lalao mpirahalahiana dia Sady mitsapa e. na ny Barea anie misahirana tamin'ilay izy, lasa ny baolina any amin'ny Traoré dia lasa any amin'ny Traoré dia alefa any amin'ny Traoré, lasa ry aloha ry amin'ny Traoré dia maty ny Traoré. Traoré daholo izy aby, Traoré aby, daholo aby. jiaby. Fa ny mise en place sy ny essai tactique iny. Ny resaka moa ny antsika, resaka foana ny antsika. Mba hanatsarana ny zavatra zany a, dia mino aho ary azontsika tenenina ny miteny an'izany hoe isaorana ry Daniel ny tantara fa ny fandefasana ny sary mety misy hevitra hafa tsaratsara kokoa rangaha. Satria ohatranay nanao ny live tamin'ny alina zao niaraka tamin'ny Okalo sy ry Andy a, tena izay samy izay io rangaha mahita sary tsara nefa anie dia hoe connexion e. Tsy omena Ary tsiny dia ry zareo miresaka. ka. Za lesy tsy miteny an'izany hoe tsy omena tsiny zareo zany, aleo lesy mba omena tsiny kely izy mba hahita sary tsaratsara kokoa. Satria manko nge raha vao tsika mionona amin'ny hoe manao zavatra moa tsy mora zany dia endrey ragoty, jaran'ny lara mba nisy sary. Tsy tompoko. Aleontsika mba hifampiresaka fotsiny hahatsara an'ilay izy. Raha mila telefaonina tsara nareo rehefa handeha ho any na hita tara na haka sary amin'ny olona, misy telefaonina tsara aty Madagasikara. Aty aminay aloha tsisy ity, tsy mety ity techno ve ndefa asiana direct an'ity zany any. Na score raha lesy diso amin'ity. Zay. Marina e, zany nahatonga an'le hoe resy nge Nadal tamin'ny lahady, ty le telefonako ty le tsotra indrindra. Ka raha ohatra manao fanamarihana ny olona momba ny hoenti-manana, raha ohatra misy an'ilay 100 ariary ety amiko zay tongava mandalo zay mila an'le izy raha hividianana an'le telefona anaovana direct, ny antsika zao jereo ka, an'iza zao io? Hitanareo am'zao za? Traoré, lasa ny baolina any amin'ny Traoré, hein? Dia lany amin'ny Traoré ny baolina. Dia lasa any amin'ny Traoré, dia lasa any, jerenareo ny godasiko raha mifangaro amin'ny baolina akory. Tsara io, tsara kosa io. Tsy maninona e. Zay ary goty fa miverina akeo am'le tsy maninona le aza. Nefa le izy Ah, ah, tsy hoe tsy omena tsiny ry zareo fa hoe tsy maninona. Hein? Izy zareo Satria zao aloha- mahita an'ilay sary a, efa mba misy hafaliana aloha. Fa à la recherche de l'excellence hoy ny teny frantsay izay nanjanaka antsika 70 taona, tsy midika inona akory ny 26 juin, tsy midika inona ny 14 octobre, inona ny tranga tao anelanelan'ny 47 sy 1960, iza no niteny hoe andao ary antsika hanao lanonana amin'ny 14 octobre, tsara ange izany e, tsara daholo izany, ny anteneniko zao, za koa mihitsy nanao ny fidiny io, de le olona somary manantena satria ny gasy efa manantena omena an'le 13e mois maimaimpoana, le gasy manantena foana fa pont le izy na de langa misy ary ny sisa. An? Nefa izany zavatra izany rehefa tena dinihana, mazoto sy kamo ve tsika amin'ny asa? Aleo tsika miasa e. Tehaka tompoko, aleo miasa rahampitso e. Efa tsara ange aloha zavatra nataon'ny zalahy hoe iny kosa aloha efa fanomezana e. Fa mangataka izahay izany amin'ny baolina manaraka mba ho alefa le namanay ato a, zay mpandefa an'ity sary mivantana ity a. Ah, eh, ohatry ny Dia hoe mialy Nosy ary nosy Nosy alefa makany. Alefa, za vonona. Le 100 aty amiko a, anisan'ny frais. Fa elah kosa manome antoka fa tsara ny sary. Io zao izy sary Aza hitako ka tsy Sao dia ganagana eo. Tsy mandefa izy avy any fa le lasa nitsangatsangana nijery. Sao dia variana dia aza adino any anaty baolina ny roplanina. Zany marasatra be. Hein? Toy izay le fanamarihana moa zany fa hoe na iza ny tompon'andraikitra baolina e, brassard sy ny sisa e. Raha iza no manao ny encadrement e, iza no mandeha any dia iza no tsy mandeha any, rehefa mba mandeha ny sary e, isaorana foana ry Daniel, isaorana. Isaorana foana Daniel ma dia mahavantana tratra tsy haiketsika. Ny mahazatra taloha manko replay dia mandeha ralenti fa maly misy tsy haiketsika mihitsy. Mijanona kely aloha. Ah, mijanona kely. Ah. Application Android le radio Madagascar ahitana radio malagasy misy Ia, 30 mahery. le Ah, izay mazava Ah, le izy. Le zavatra isaorana aloha zany ange am'le hoe mba misy fandavan-tena ry zareo. Marina tenenin'i Francis hoe olona tsy latsaky ny 40 nanapa-kevitra. Ô ry Jaona, any amin'ny lany ve ny lakile ity a? Le manapa-kevitra aty koa, tsy olona nino. Tolotra zany le aza. Amiko zany zao raha atao ny safidy asiana manangan-tanana, aleo alefa ihany aloha le sary zany. Allô? Sarotra be a. Miarahaba anareo. Allô? Hein? Allô? Io. Ah, ah, avy aty alavitra be aty ambanivohitra aty rangahy tsy maheno an'ilay baolina fa mba firifiry ilay baolina ry zareo azafady Ay, ah, Raphaël Nadal 3. Ah, ah, baolina kitra ny resahanao? Kitra. Le baolina Barea. Traoré 2, Traoré kely 1. Burkina Faso 2. Burkina Faso 2. De Barea De Barea 1. Rossy 1. Matoky ianao? Resy isika. Firy ny total zay? Tompoko. Yo. De Daniel 3 ampijery 0. Tsy matotra mihitsy gaty. Roa no 1 a, nandresy a ny Burkina Be. Ny za zao tsy nahita ny formation Burkina Be fa androany aho vao hijery hoe ohatry ny ahoana ny anaran'ny mpilalao ahafantarana fa ny Burkina Be zany koa misy attaquant milalao any ivelany henjana zany, any Italie ny sasany, any Angleterre ny sasany, zay tsy arako mihitsy ry Traoré aby izy aby aby. Le mpitantarako nge nahenoana le hoe nanadino baolina sy brassard. Allô? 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 Salama. Miarahaba tompoko. Miarahaba e! Yo. Zay. Manao anareo e. Ohatry ny ambany kely ianao. Marary angaha anao? Teny ambonimbony, mafimafy. Salama tsara ka. Ay salama hein. Ah, Teneno mafimafy e. Ah, ahoana le resaka télé ve mbola ho elaela le hoe télé mivantana? Ah, Zao io io zany ka, io ka, raha io izao. ny- Io izao avy any Burkina Be. Raha ny hevitra télé aiza moa zay resahanao zay le eo aminay sa le aiza e? Ie, ka le hoe misy hoe télé mivantana ho ataonareo dia mbola mety ho ela. Izy io mivantana io. Mbola an-dalana. Miankina amin'ny vao- tokony hanitaitra ambony. Mbola vao pihena caméra ray aloha zao no tratra. Fa ao Facebook le aloha zao mijery anay. Hitanao ohatran'ny hoe ty télé zao. Tsy efa mijery Facebook ianao? Dia ohatran'ny hoe cinéma malagasy aloha izao izao io. Ie. Ah. Zay a. Tena faniriana tsara mihitsy zany aloha fa dia ho hita e. Mijery Facebook ianao zao a, mijery Malok'ila rivotra 25 io mivantana. zao aloha. Tena maloka ny ilany ity. Rivotra mivantana. Rehefa maloka ny ilany. Ah, ataovy tsara e. Makà toerana tsara dia tsara connexion dia mahita anay ao amin'ny rivotra mivantana. Hono aho rangahy ty? Eny tompoko. Io. Saika anontaniako anao hoe mety amin'ny 305 ve ny tableau de bord-na Golf? Ah, tsy mety a. Tsy mety e? Ah, misaotra betsaka e. Ngeza le- Misaotra ngeza ny fandraisana anjara. Fa mbola tsy fa ay, ah. Ngeza le Golf ohatra hoe ny anao zao mety aminao ve ny casquette tsy mety. Satria Fa aiza fa aiza ny lohany Ary fantatrao hoe lohan'le dala ngeda la be. Ngeza be ny lohan'le ry. Eh, le écran ny miala roa sy roa no mampangeza ny lohako io ah. Hitanareo le télé de le aty amin'ny sisiny lasa miririna. Zay mahatonga an'i Cristiano Ronaldo rena fisadoha iny. Le télé an'le olona fa tsy ny lohan'le ry akory kosa ny aloha zany e. Ao mahazo miditra ihany nareo a. Tsy mety hono zany Rakoto ô. Le tableau de bord sady hafahafa be Ah, nge. mety ho adaptena Ny foot le ve izy ka. 4 L rangahy de ny lohany 403 de 400 firy zany io Le tomobile. omby nitapahan'ila teo amin'ny 407. kisoa aloha efa nisy nanao. De mbola velona. Eh, faly izy zany fa en présence-na vétérinaire mpandidy a, Ah. tapahana aloha zany le tongotr'le kisoa dia nizairina dia natao ny Ity anefa opération, zavatra dia anankiray nandrahoana le fataon'ny- hohanina aloha. fataon'ny Dia mpanjono amin'ny taloha. herinandro indray. Fataon'ny mpanjono taloha. Ny trozona na ny baleine dia azo angalana dia averina mandeha. Tsy maty izy. Maniry. Tsy maty izy. Ie. Taloha zany. Taloha zany. Aiza anaova lany trozona zany fa Ny anahy zao mijerijery an'le mijerijery an'le akoho ao an-tanàna ao. Anko ny elany. Anko ny elany aloha. Ratsy ty goty ty le aza. Ny alika ny alika ty mijerijery an'le saka ao. Ny alika lahy. De efa tenenina le roa sady lahy io no saka. Ny alika ange io, ny biby ange io ny pédophile daholo, ah, io dia pelaka daholo e. Aiza? Ny biby rehetra amin'ny ankapobeny hozy izy raha iry. Fa mafy izy raha mahavita iny saka iny ka, mafy izy. Ataony saky ny rovitra ny ilam-bavany raha iny. Za aloha zany mba mahita Vavany ihany ara ny tenenin'ny lahy zany fa ataony lasa alika lahy ataony lasa vavy raha ohatra hoe raha mikitikitika azy eo. Fa le saka ange ity le nikapa tamin'ny kafe. Tsy haiko mihitsy letsy zany. Tsisy anaovana gommage. Nareo avy any Atsinanana any sao dia fantatrareo ny antony letsy. Nikapa amin'ny kafe ahoana moa zany? Allô? Na nioty kafe. Allô? Miarahaba tompoko. Miarahaba e. Io fanontaniana fotsiny ho an'i Gôty. Ah hein. Misy ve zany syndrome de complexité zany? Syndrome de complexité. Hafahafa le fehezanteninao a. Ah, fa ohatran'ny tsy ohatran'le resaka tsy sérieux sy ataony io foana ange dia zay no mahatonga anah hanontany e. Complexe de eh, ndray inona? Syndrome de complexité. Mety misy zany Lasa dokotera. aloha handray le baka vita ka. Tena. Hein? Satria le fe le zay teniteneninao zay a, ohatran'ny hoe complexe de l'indépendance de l'après le 14 octobre. Tena ohatran'ny dokotera psychologie psychologue angamba e. Mety mahavaly e. Ny syndrome moa ny drone zany karazana zavatra Le goty ny antaniniko. Iny efa goty tsy Ah, fa efa raha ohatra hiaraka hanamaina souffleur miaraka amiko izy a, dia afaka mifanao fotoana amin'le tableau de bord le golf amin'ny 305. Mampalahelo ahy le Dia tableau hita eo de le bord. Burkina be. Fantatro ny problème tableau de bord la fa darofa amin'ny masoandro ela be tao dia mikarepodrepoka ratsy ery. Ah, raha Elia, tsy hoe raha avy eo. Arahaba. Salama Rivotra. Tsara manao nareo. Tsara zany feonao akaiky be. Ah. Ambadika ao angaha ianao zany? Eny amin'ny alalan'ilay radio aho. Ah, mety. Dia tsara. Misy an'ilay radio hoe 303 zay. Be zao. Za foana ny antsoiny amin'ny alina na atoandro miresaka mandefa mangataka hira, mandefa hafatra. Ah, ahoana ozy izy? Io mba tiako anontaniana anareo fa manakaiky ny numéro-ko angamba izy io. Ah. Any Ambalavao izy zany. Zany hoe ny olona zany no miantso anao. Lasa za zany le radio 303. Fa izy tsy miteny hoe amin'ny sucrerie complainte. Aiza izy io radio io? Any Ambositra any izy io. Ay, dia mi- Ambalavao. Ambalavao. Ambalavao, hein. Ay. Ka le numéro-nao kosa mitovy an'le iziko. Tena zay zao tsy mahalala le. le. Tiako nanontaniana hoe firy le numéro any ahafahako miteny an'zareo hoe hoe mifandray amin'ity numéro-ako ity le izy satria aty daholo le olona miantso. Tonga dia raiso hoe asaivo mandefa aim-bola. Ka ahoana re ny atao amin'izany? Izao ny azonay anampiana anao madama a. Tsy goty ty hoe. Mijereva ianao ao anatin'ny Google ao na ohatr'izany hoe radio eto Madagasikara dia mety mahita numéro an'ilay izy ianao ao. Zany hoe mandefa ry zalahy zao, madama, mandefa ry zalahy zao, mandefa rivotra izy zao, 303. Raha maheno ianareo a, mba andefaso numéro anareo aty amin'ny rivotra, dia omenay an'i madama ty. Numéro madame. Io 303 io a, mandefa rivotra io. Taonany maro zareo miantso ahy foana mihitsy. Zay ianao vao velon-taraina ve? Olona koa tsy matoky rehefa tenenina hoe tsy izaho le 303. Za impiry miteny fa tsy goty ty. Za mpanao an'izany mihitsy. Ya, i Radio 303 dia maheno anay amin'izao fotoana izao nareo ao Ambalavao. Ambalavao. Radio-n'ny Barinjaka hono izany. Tsy amin'ny Barinjaka izany radio izany. Teny frantsay izay ny anaran'ilay bandy tompony. Maheno anay ry zareo satria mifandray amin'ny rivotra. Le ao amin'ilay hôtely io izy dia eo akaikin'ilay varavarana Mandefa misy. émission rivotra i 303 ao Ambalavao amin'izao fotoana izao. Dia mba alefaso aty tompoko ny numéro le fangatahana hira ao aminareo. Ho alefanay eto. Ho alefanay Ho teneninay eto. eto. Fa tsy le numéro an'le madama. Mba ho Fa le henon'ny madama foana olona no voaantso. fa ny sucrerie complainte dia tsy mandray hafatra mihitsy na mahazo quatre quatre sy moto ary ianao amin'ny fisarihana amin'izao fankalazana amin'ny faharoapolo taonan'ny orinasa izao. Zay a. Tsy mandray inona izy amin'io antso sa? Tsy mandray sucrerie complainte. Ty numéro ny radio 303. Tsy maninona moa ty zany avoaka. Alefa tsy maninona. 033 333 3 aloha. 033 15 a 303 sao de mananeny ry dadangrasy. 033 15 a 303 33 normal le. Normal satria 33 Zalahy tsy nahazo elah nge raha fa teo tableau de tamin'le- borne iny ty zao. Zay le izy fa tsy 033 15 a numéro 303 33 zany numéro ndrareo ao amin'ny radio 303. Maheno tsara nareo a. 033 15 303 33. Ah, de raha maheno an'izany tsika rehetra. Firy numéro anao firy ry anazy teo ry. Azoko an-tsaina ity numéro madama 033 16 a 403 boisier. Ay. Ao firy ny an'le madama? Tsy tsy mitovy tanteraka fa ny lohany fotsiny ny hafa. Firy ny Lohan'le an'le madama? madama. Lohan'le madama. Lohan'le numéro fa Ay. 303 33 mitovy. Any. Zay no De le le madama teo firy? Tapitra ty e. Ohatran'le olona mijery an'le film hoe double face tsy numéro-ko le teneninao io. Tena taraiky be tsika amin'ity embouteillage be ity. Chut! Tsy efa tapitra ve ny fety vao tonga tsika? Tsisy taraiky izany kia. Matsiro be hono ny sakafo i Joanne. Hum! Nga, araka ndry ao anaty finday ao daholo ve izany? Hay maresaka tsy misy ohatr'izany? Facebook Flex, zéro ariary, maimaimpoana fanaovanao Facebook amin'ny findainao, ahafahanao mifandray tsy tapaka amin'ireo namana sy akaiky anao. Midira ao amin'ny facebook point com dia tonga dia miflex manao Facebook Flex e! Orange. Manakory ô! Efa nivoaka ireo modèle Aigle d'Or vaovao be nokalian'ilay styliste manan-talenta Michela amin'ilay kalitao efa nahalalanao an'i Aigle d'Or hatramin'izay. Ho anao mankafy kapa tena stylé, le vita malagasy efa nankafizinao hatry ny ela sady natao ho an'ny fianakaviana rehetra. Jifao ary ireo modèle Aigle d'Or vaovao amin'ny vidiny manomboka amin'ny 26 000 ariary ho an'ny ankizy ary 50 000 ariary ho an'ny lehibe. Efa hitanao any amin'ny magasin Aigle d'Or rehetra. Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Maro be ireo olona efa tafita niaraka tamin'ny Cahier Premier. Mpianatra tsy hay isaina ihany koa no mahay zava-baovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny Cahier Premier Plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Sandahana et compagnie. Patapon foana, amin'ny vidiny 600 ariary ny singany, manome ora ho anao. Maraina izy izany a! Ie, maika ianao re abonnement Canal Plus e! Ohatra e, vao haingana anie tsika niaraka tany e! Za te hahazo an'ilay semaine généreuse. Rehefa tapitra anie ilay teo aloha vao mahazo chaîne bonus e! Ah, amin'izao an, raha manao réabonnement alohan'ny fahatapahan'ny sary dia mahazo chaîne bonus, eo no eo. Izany an! Ny tianao tenenina hoe eo no eo? Eo am-panaovana ny réabonnement? Eny oa, eo no eo. Ah, andeha mba ho any koa aho izany! Ianao koa, manaova réabonnement mialoha ny fotoana, mazahoa chaîne bonus eo no eo. Les bouquets Canal Plus. Cello, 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 la marque qui est toujours là pour moi. Cello, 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 avec en plus une large gamme au choix. Cello, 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 Cello. Marqueur, stylo, porte-mine, feutre, correcteur et bien d'autres encore. Disponible dans les magasins les plus proches de chez vous. Cello, en classe comme en bureau, tout simplement le meilleur des stylos. Ho Ho toy ny ezaka efa natao sy ny ady amin'ny Covid 19, Galana dia manohy ny fizarana gel hydroalcoolique ho an'ny taksibrosy sy ny taksibe eto Antananarivo sy ny manodidina, manomboka amin'ny 5 hatramin'ny 21 oktobra eny amin'ny station Galana rehetra. Makà solika manomboka amin'ny 50 ariary ahafahanao misitraka izany. Galana, miaro ny mpandeha, mitsinjo ny mpitatitra. Regarde maman, Loulou est de retour. Oh, elle a apporté le ragoût de poulet local que j'adore. Doucement, Toute, tu vas tout renverser sur toi. Mmh, c'est trop bon. Oui, mais regarde, tu en as mis plein sur tes vêtements. Ta maman va devoir passer plus de temps à les laver. Mais non, Loulou, j'utilise Omo, il élimine les taches les plus tenaces. Ces taches ne résisteront pas à Omo. Omo est si puissant qu'il élimine les taches les plus tenaces. Omo, résistant aux taches. Manakory ô! Efa nivoaka ireo modèle Aigle d'Or vaovao be nokalian'ilay styliste manan-talenta Michela amin'ilay kalitao efa nahalalanao an'i Aigle d'Or hatramin'izay. Ho anao mankafy kapa tena stylé, le vita malagasy efa nankafizinao hatry ny ela sady natao ho an'ny fianakaviana rehetra. Jifao ary ireo modèle Aigle d'Or vaovao amin'ny vidiny manomboka amin'ny 26 000 ariary ho an'ny ankizy ary 50 000 ariary ho an'ny lehibe. Efa hitanao any amin'ny magazay Aigle d'Or rehetra. Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. RDJ amin'ny 9 maraina. Misy rivotra. Leo. Misy rivotra. Misy rivotra. Averina indray. Misy rivotra. Mampalahelo anie sarotra miditra ekipam-pirenena io. Rehefa ao ialahy dia mahafoy tena raha ny tokony ho izy satria efa maro mihitsy na le ramatoa ireny ary rehefa manao baolina ialahy no te hahita an'lah. Ary reny tsy mandeha amin'izay laoniny le baolina Ah, tianareo foana. raha ohatra Mety ka hoe foana. misy olona tiany ho hita ery Ah. amin'ny tribune. Ie. Izy nefa Efa miloloha mikopakopaka. baolina ity. Zany ange Ohatran'ny ny olana le mec zany tamin'ny- taloha hoe hanao finale tany Ambatondrazaka zany, finale ny mpianatra. Tsisy baolina vanona fa mitady foana hoe aiza ary dada sy mama no Tsy mijery hainao hoe avy aiza. tavolana amin'ny faty baolina nefa sady nidona le tato amin'ny ato inona le ato amin'ny takiba ato le ohatran'ny le manao zany hoe de maty le baolina nefa tavolà voadona mafy be de le baolina zany valable. De nefa tavolà anareo any Ambatondrazaka tadidinareo tavolà e. De mitsangana sady faly be mahafaty an'le baolina. Nefa marary a. Ah, mampalahelo kely izy tavolà, mahay baolina raha tavolà zany. Tsy tratra an-dry Lemeka zany. Teo amin'ny kianjan'Amparabongo zany ry Lemeka. Tandremo a, eo amin'ny kianja mampiraikitra zany. Tsy fantatray zany a. Ah, tena zava-misy zany moa zany amin'ny ankapobeny. Ah, Tao foana aloha ny fankasitrahana tamin'ilay baolina omaly a. Efa Satria Zay dia araka ny voalazan'ny namana Francis izay afaka nanam-porofo hoe nisy ny ady hevitra lehibe tokoa alohan'ny nanapahan-kevitra hoe andao alefa. Télévisionnement parlant ilay izy a, tsy tokony. Efa vita zany iny. Efa vita iny. Efa vita iny a. Dia isika maka ny lesona sy ohatra sy ny tokony atao amin'izay. Hiteny aho, hevitro, raha ny tokony ho izy, tokony tsy nalefa ilay sary. Hevitro izay. Hevitrao izay. Hevitro izay. Mety mbola tsy nampaninona ahy ny nihaino an'i Daniel. Tantara baolina fotsiny amin'izay fahitany azy ao. Dia izy no henoina. Satria misy fotoana amin'ny stream dia le bandy mitantara avy any ireny koa amin'ilay amin'ny teny frantsay motamotaka iny fa toa afrikana ilay izy moa izany no nihenoana. Traoré mankany amin'ny Traoré koa lery. Fa lery mamely gasy fa arak'izay a. Mimimezany kely tsika ao anatiny ao. Fa sarotra no miteny an'izay hoe iza no manapaka hoe aa tsy diffusable kosa io e, io zavatra io. Tsy diffusable izy hoa télévisionnement parlant taty. Kanefa Tsy noho ny diffusable fitiavana izy sy ny- télévisionnement parlant, zany ve le tsy complexité de syndrome. Syndrome. Fa de hoe noho ny fitiavana sy ny Mifoka fa- hoe souffler. hoe terre angaha aleo mihaino antsika horakorahana amin'ilay hoe ratsy sary a, toy izay tsy nandefa. Oups, alahian'ny isan-jato indray. De zao zany zao tsy mampaninona anay zany zao a, le teneninareo hoe ratsy be le sary e! Fa aleonay zany a, hoe nandefa, nalefanay foana iny na ratsy be le sary a, fa hitanareo le izy. Ary fantatrareo roa sy ray. Zay. Zay zany. De mankasitraka an'i Ireny le hoe Daniel e. rehefa avy nihinana vao zay vao mahafantatra hoe ay, ay, tsy Hoe milay le nihinana. izy, eh. Zay vao hoe tsy milay le izy, eh, tahaka izay any aho tsy nihinana, ohatr'izany. Ah, eh. Fa misy manko nge hoe ny zavatra tenenina zany ohatra de any ambadika mieritreritra e. Ohatra zany zao, elah zao firy andro elah zao tsy niakatra? Eo amin'ny 3 andro teo. Fa za zao 3 andro tsy nidina. Zao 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 a. Fa ialahy mieritreritra hoe la tsy niakatra telo andro de miakatra ialahy. Ay tsy milay akory le izy. Zay, mazava zay a. Dia rahampitso zany io feu d'artifice tour io ao amin'ny le taxi be. Vo izao aho vao manamboatra ny makety ho an'ny namako zay tena tia anazy zay, mpanao maketina afisy ohatran'itony a, ao anaty Facebook ngeringa ataoko paint izy ity, fa atao ahoana moa fa zavatra nazava tsara, tsy maninona le izy kosa anie. Ny paint nge zany mba asiana talenta ihany, fa tsy tonga de hoe Comic Sans de tonga de Comic Sans daholo ny soratra e. De zay entina mampahafantatra, satria ny after work izy ity a, amin'ny 7 ora sasany hariva ao amin'ny le taxi be. Gotlib, le mec positif négatif, feu d'artifice tour, stand up. Le mec koa avy eo. Raso aloha a. Atao mazava le tsara. Mec eny ohatran'le hoe ny ahy no hoe ny ahy anisany lambany ahy de langa tsy nahita ny spectacle ko diso le ty le voambolana tamin'iny a ay le izy Iza lamba mihahy le miahy. izy mihahy, fa tsy mahazatra anahy mihitsy le izy, de nanao afisy a, nanao makety a, efa mpanao ery ny ahy le izy, le ay le izy tokony mitambatra. Hein? De saraka le tsy mahalala fomba le mba manompa mba atao oay azafady. Télévision nge ty. Ah, ka ty nahitsy ohatr'izao. Lambany ahy. Eh, ohatran'le any anisany lambany ahy. Amin'izao Azo andafa fotoana ndray. izao moa zany de atao Johnny Kika tsisy an'laisany ve any? Tena miala tsiny amin'ilay lesy tamin'ny heriny ry Johnny, sy tena za zany tena fona amy zalahy. Saika hijerina lahy. Tsy izany fa nandefa Fa tsy voateny le izy. Aina no fa nandefa Ah, soratra de taty amiko izy. averitsika tamy zoma a, dia kika ny tao ampiman kafe. Le ty. Zay letsy a. Ah. Any a. Tamy Tsy manino zoma. zany e? De amin'ny zoma zao tsy fantatra hoe iza nao. Mbola tsy hay. Ah, miandry ny fampiteniteny kely ato. Tsy hay, tsy hay. Fafana zany anareo zay manontany aiza le espace Barea Ambohimanga ho any izahay anao eo atoronay anareo le izy, satria hiaraka hanao seho kalon'ny fahiny ao amin'io toerana io a, amin'ny 31 oktobra ny tarika ny omaly. Eh, Lilia, Lili zokiny, raha maheno an'izao rivotra izao ianao a, ka misy numéro na numéro Lili any aminao, de mba miantsoa ianao anie raha mety hoe zao na rehefa avy eo atsoy ange e, satria tsika efa manomboka mifanaitaitra Jérôme Randria rehefa ho avy koa rehefa atsoatsy ao amin'ny plaza. De fafana Zay fa zany le hoe tsisy zavatra espace lazaiko Barea. soa fa velominareo. Ah, Mbola tsy vita le izy. Mbola tsy vita ka. Le asa. Le mec nge namaka ataovy le mec ny feoko. Ty misy Ao le izy 500 ataon'ny de ladolo tokoa ny ambiny a. Ataovy letsy. De andefasako ela, andefasako mivola. Andefasanay mivola letsy ala. Manohana ny Orange fandaharana. hoa manohana ny fandaharana. Ay. Ay andefasan'ny Orange Money lah. Manambahiny tsika amin'ity anio ity. Vahiny ahoana? Vahiny tompon-trano. Ah, professeur. Miarahaba antsika rehetrarehetra indray zany a. Ah, fanazavana tsotsotra sy fanomezana jiro. Fanomezana jiro an'le olona rehetrarehetra mitaraina momba Taraina. an'le web radio no resahako eto. Éclairé ma lanterne letsy. Ny ova natonga an'le olana kely teo anatin'izay 3 volana izay moa zany de niova serveur zay. Izay natsarana ny Ohatra hoe karaha serveur reny ty zao. Sy any amin'ny tena isan'andro izy eo amin'ny 3 euros eo. Olo ty niova ser ohatra hoe azafady Ahoana? tany niova serveur. Azafady tany. Niova serveur ahoana tsika? Niova serveur zany reny zany mila serveur e. Le any amin'ny any io le arahana web radio. Ah, ah. De miova serveur tsika, de rehefa hiditra serveur, niova serveur tsika, de misy an'le hoe namana maromaro zany zay nitaraina tamin'izany andro zany hoe tsy tafiditra am'le application jerevany zareo zay misy hoe radio gasy e, radio Madagascar. Misy roa zay izy lesy tena matetika. Ireny radio ireny zavatra ireny tompoko tsy de tena miankina amin'ny RDJ ny fampidirana an'ireny anatin'ireny, tsy miankina amin'ny RDJ ireny, fa ny raha ny azoko atoro anareo de TuneIn varotra. TuneIn no tena fandefasan'ny RDJ ny web radio. De ahoana zany ny ataon'ny olona tale? De misy application hoe TuneIn zay. De miditra am'le TuneIn io le olona. TuneIn de Le paritsaky tape reny. fotsiny ny RDJ de zay. Le paritsaky reny. De mandeha le radio. Zany hoe mila connexion tsara foana izy zany. Ah, mila connexion na tsy tsara araka. Na eto Madagasikara zao Na any na ampita. tsara na any ampita ve moa zany. Ah, ohatra ke zany zao zay tany Fort Dauphin de mino anareo aty. Ah. De ataoko an'iny izy. Eh, de De mandeha tsara mihitsy io ka. Efa io hoe de tsy vita e. Ah, de avy eo fanazavana manaraka, misy teboka roa zay ty. De arak'izay serveur zay moa misy foana moa zany mba te hamaly ihany ny taina moa zany. Tsy hitako intsony le soratra tena nosoratan'le olona ry Serveur am'le nanamalao le izy. Le mahatonga an'le hoe tsy mifanaraka le feo sy le radio satria normal, satria raha ohatra ka radio de tonga de miampita kely, miampita kely makeny Ambohitsimbina, fa raha ohatra ka Lavitra io anie. raha sary le izy de mbola miampita makany Aljadida de makany Sy embouteillage. Isoraka zay vao Ay, makaty am'ty- le izy. am'ty Ie. zao ty- amitsika zao ty, Ie. ah, Hoe tsy miaraka hono Tsy miaraka ka. le Facebook sy le radio. Normal Ie, zany. satria lalana tsy mitovy ny andehanany tompoko. Zay. De Marina zany. ny farany, aleo aloha mamaky aho. Ay, ny sarin'ny Barea omaly tompoko de miankina tamin'ny resaka koa hatsaran'ny connexion antsika eto Madagasikara. Fa Ny vatana moa zany zao zay tamin'izy iny. Fa sarisary ihany. Fa ny sary Zay efa avy hita any, nefa vonona rehefa hanome rehefa 4K izy a, rehefa hanome HD izy, de rehefa tonga any aminao izy de simbain'ny Facebook na ohatrohatr'izany, misy fotoana azony simba, azon'ny Facebook simbaina le izy. Facebook Zany hoe coach. de arakaraka Efa arakaraka miavaka ny connexion anao iny zany. Tsy ny connexion Larissa zao fantatro fa ratsy mihitsy de iny zany tonga de ohatran'ny sary plaque solaire an'i Larissa ohatran'ny sary hosodoko e. Rehefa tonga eo le izy de lasa ohatran'ny aquarelle zany le zavatra rehefa tonga eo, rehefa jeren'ny Fa olona le sary. connexion ny izy atao amin'ny télé zao iny ampiasain zareo iny. Zay zao no tsy Oh, fantatro. ty za kely ty nijery ny score-n'le izy manatona 5 centimètres mbola tsy hitako le score. De efa ohatran'ny- Mahomezana Ah? zalahy fa Ny anazy ty pitsika vita le le baolina raha mbola 1-1 a. Efa antsasak'adiny aty aoriana nge ny anazy vao roa sy Sao de ray. mba nitsoka le sary. Ka le izy nitsoka mihitsy le izy indraindray fa Nitsoka le sary eo am'le Daniel Mankasitraka e. Randriamaro. De tahaka Zay zay no voanahy tamin'ny Zany Daniel hoe- anie mijaly koa nge Daniel mijery anazy io fa tsy hoe inona e. De zay fanazavana tamin'ny Barea zay no Ilay zany. zavatra fanazavako anareo mpijery an'ity fandaharana rivotra amin'ny Facebook ty hoe ny sary avoakanay avy aty amin'ny studio manga dia sary madio, fa avy eo amizay misy zavatra be dia be avy eo tsy miankina aminay avy eo fa miankina amin'ny connexion. Fa eto aminay aloha zao le izy tsara e. Hita daholo hatramin'ny mony. Hita daholo hatramin'ny mony. Tralahy zao hita mihitsy ialahy hoe ty lasa niakatra. Za aloha fa ela Tratran'ny mihitsy. masoandro. Ary rehefa tratran'ny masoandro ve ty atao ambanin'ny casquette ato, ary casquette isany de mangididy eto. Raha ohatra ka Rehefa mafana. Hein? Zany. Satria eo zany tsy de mpahazo hazavana loatra. Le Za tsy zany- mahavakiko zany le poésie momba ny volotsofin'ny dadabenina rehefa fahifaraparana ohatran'ireny le sy Terreur. farany tary ireny. Terreur. Ah. De zay no fanamarihana kely. Misaotra tale. Misaotra tale. Sitraka professeur. Ie. Nahita Ah, ny Efa firy professeur tokoa ahoana am'zao le no izy? ah, zay. Fitany aho. Zay ah. Misaotra tale professeur. Tsy azoko izay tiany lazain'i Larissa. Hein? Aka tale afaka mandeha izy rehefa ohatra hoe misy fakana sary indray Barea de afaka antsoina izy. Ie. Hoe dia ahoana zany zay? Eo zany de hijaly indray zany ny fiainam-bahoaka am'izay. Hoe nakaiza le tale mpandefa an'le eto. Eno a. Hoe lasa nandefa Barea any andafy. Ah. Ny atsipiko kely Alefa fotsiny am'zay le le hoe fankalazana tetikasa kely vetivety. Le am'le hoe aram-bato-kevitra ity satria nihaona tam'le namana mpikarakara an'izy ity ahako tamin'ny omaly a. Zay hoe maro tohanany maro. Amin'ny ankapobeny fotsiny le izy a de zavatra anisan'ny mahafinaritra ahy satria le hevitra hoentina ary voasoratra ao anatina teny gasy tena mazava, tena mahafinaritra foana izay. Ny fankalazana ao a dia atao hoe symbolique na zavatra daty fanarahana foana io. Fa ny tena zava-dehibe ao anatin'ilay izy dia ny toe-tsaina na ny esprit hitondrana an'ilay izy. Inona moa ny resaka fototra sy inona ny resaka adihevitra rehefa miresaka momba ny zavatra atao rehetrarehetra hoe mitaiza fiarahamonina. De le fiarahamonina olombelona maro samihafa miara-miaina eto amin'ity firenena ity. Misy ny daty hoe ankalazaina hono zao hoe ankalazaina fahaleovantena e, 29 mars 1947 e, 26 juin 1960 e, 14 octobre 58 e, sy ny sisa. Raha amin'ny ankapobeny conventionnel daholo ny zavatra satria raha ohatra rombo ny tena rombo a Madagasikara tsy nirombo loatra ny ohatra amin'ny Indochine sy Algérie. Raha ny fampijaliana nataon'ny mpanjanaka frantsay ny population na ny vahoaka tamin'ireo firenena ireo, tsy manambany ny tolona nataontsika izany akory. Fa ny antsika ara ny fahaleovantena conventionnel kokoa satria tolona 47 manaiky aho fa ny farasisan'ny tolona 47 de hoe 13 taona teo aoriana ve de hoe zay. Fa nanao le mpitolona tamin'ny 47 a, fa nisy resaka antenimiera rehefa avy eo, misy Ravoahangy Raseta sy Rabemananjara rehefa avy eo, de rehefa avy eo misy général de Gaulle zany no mpiaro tsatokazon'ny Barea tamin'izany. Tamin'izany tokoa le izy, fa ho anareo zay minomino fotsiny a, hoe ny général de Gaulle no dadaben'i Thibaut Courtois, marina, marina zany hono, araka ny fa ny mamany samy hafa reny. Iza? I général de Gaulle no dadaben'i Thibaut Courtois. Aiza? Mijery ny sary. Raha tsy mino lahy, eo amin'ny orony eo ny ahitany lahy azy. Ry Thibaut Courtois nefa vao mirirana fotsiny de tsy maty ny baolina. Aza be. De Fa eto amintsika tsisy taranaka. Zao, ay. De zay ny anisan'ny mahafinaritra amin'itony zavatra itony, ity fihetsiketsehana ity zany a, tsy maintsy ho tantaraina amintsika ihany rehefa raha afaka pitso a, misy ny fotoam-pivavahana etsy Atsimo Mahamasina angamba izy izay, de rehefa avy eo a, misy ihany koa ny fihaonana etsy amin'ny Le Pavé hiresadresahana an'izay lohahevitra izay. Ny fototry ny lohahevitra, singatsinganiko fotsiny eto a, hoe tokony hametrahana vina lavitr'ezaka ho an'ny firenena. Zany tsy tena mahazatra antsika izany. Fa matetika koa ny repoblika mifampitohy sy ny fitondrana na hoe régime mifampitohy dia ze vitany eo indraindray fafaniny eo, de mifampiteny foana fa tsy navita ny teo aloha, de rehefa avy eo nefa tsy hoe mahavita be manao mazia koa. Maheno tsara daholo tsika, tsika rehetra rehetra mihitsy zany, tsy tsika rehetra rehetra eto a, raha tsy inona kosa le tsika samy tsika ato anatin'ny radio ato an, araka le teneniko teo hoe fahalalam-pomba ny manao an'izao fa saingy efa nataon'ny coronavirus tsy miteny tsika, de misy ihany koa ny fitakiana famerenana ny nosy, bon iny efa mandeha ho azy iny, ny resaka fametrahana an'i Madagasikara hoe Madagasikara izany tsy ny vola any am-paosin'ny firenena no dinihana fa ny fiandrianam-pirenena, moa va mahasahy ireo mijoro rehetra dia apetrak'ilay olona mikarakara an'ity fa ny toe-tsaina ara-piarahamonina sy ny toe-tsaina ara-panahy ary ny toe-tsaina ara-toetra amin'ny maha kristianina mbola tena ilaina. Ombako manana tanteraka izany satria izaho izao anisan'ny mpanosika ny skoto satria izaho sakaizan'ny skoto ary izaho mamporisika ny toetra. Izaho ange ilay miteny hoe Jesoa ange filôzôfy lehibe e! Ankoatra ny maha Jesoa Kristy azy ao anatin'ny finoana, finoana no resaka ataoko eto moa izany an, fa izy filôzôfy lehibe ary mpitari-tafika faran'izay ary izy olona matanjaka raha ohatra ka hoe ny ny ara-tantara izany an, fa ny baiboly sy ny tantara vakintsika rehetra io mila mahatoky tsara isika fa conventionnel ny zavatra voasoratra sasany satria Ekena fa nisokatra ny ranomasina mena nitondran'i Moizy an'i eny a manaraka zany lasa lasa tiktok zany Jerosalema. Eny mba ataovy aloha le taitsofin'i dadabe letsy a. Taitso ay! Ay moa misy an'izay tokoa saika hoe atao. Ataovy aloha fa za tsy. Ino ary ho vakiana amintsika Indrotratra ny maizina ohatran'ny tain'omby poezia na tsetsy noforonin'i davavavy. Dada Bernard fa Dada Bernard moa zany efa tsy ao a. Fa eto anatin'ny fandaharana ezahantsika ihany foana tany amin'ny kidona maraina le izy sira farany fa eto amin'ny rivotra le izy ataontsika hoe taitsofina farany ary any a. Ah, ao anaty sofiko ao ny lohateny. Tao anatin'ny tongotra mibolisatra tamin'ny tohatra ary ny teniteny foana nivoaka teo am-pianjerana no nahafantarana ny toetran'ny olona anankiray satria misy ny mianjera dia Andriamanitra ô, zany dia misy ny mianjera zany a, na dia ny dadany aza no mitaiza azy dia hoy izy hoe mama! Dia misy indray ny mianjera dia teniteny foana no mivoaka avy eo am-bavany eo. Ka indro ary ny hoe ao anaty sofiko ao tantara mitohy nosoratan'i Gôty ary misy andiany anankidimy. Ny andininy voalohany izany ity, ao anaty sofiko ao. Mamaky poésie koa Zay ve nge lesy mila vao manomboka technique. lesy? Ela. Eny an, ka za nge za manana syndrome de complexité ve lahy ka tsy zay araka mbola laisoa. Ao anaty sofiko ao. I Batoto teo ngala tsy naheno, manakorotana ny dadabe nary fotsiny amle le famakiana. Zay tany am-pianarana le tia mamaky poésie asa ny ankizy manao an'izao de mijoro maka ery aloha ery. Doroko ny ady ao anaty sofiko ao. Za koa ne tsy maheno tsara zany amle ao anaty sofiko ao. Ao an-dava-tsofiko ao misy singam-bolo kely. Toa misafo toa mikitika tsy hita velively. Ary dia manirikiry, mahasorena, mahakamo, mampite ho romodromotra sy mahate ho mamo. Singam-bolo mafy loha, manadala mahasosotra, mety tsy hita tsy mipoitra dia mikitika tsy rototra, nangalako coton-tige, nosokiriko tsy taitra, nefa toa tsy tafavoaka, toa mamikitra tsy laitra, dia navelako ho tao, dia navelako hipetraka, nefa sofina sorena e, toa marenina sy ketraka, volo kely ve hoy aho, dia miseho mafy loha, mikotaba moramora, mampivadika atidoha. Nosokiriko amin'ny rantsana nefa toa vao mainka loza, tena tezitra izy angamba fa natao ho alim-poza, ny fihetsiny nihamafy, nihitikitika tsy nihena, tena angamba izy ao dia mandia Jerosalema. Tonga ihany ny hariva. Ikotovolo mbola tao, tsy hita maso tsy voatsapa, manadala mankalao. Dia naleo nandeha natory, mba ho adino izy amin'izay. Nihorirana fa tory sao ho adalain'ny ray. Mba natory toa tsy taitra, fa nofy ratsy, volo kely. Hay ilay kitika tsy laitra mbola toa nanohy namely. Fa nahita tory ihany aho, nanonofy feo tantely. Iza koa nareo no tratra? Fa tsy hita velively. Nony taitra zay vao gaga, inona ary hoy nareo? Teo ambonin'ilay ondana, inona no hita teo? Indro latsaka nivoaka dia nipoitra toa narenty, hay tsy singam-bolo kely fa tai-tsofina vaventy. Dia niverina aho natory, kanjo tsy hitahita akory. Re nareo teo, singam-bolo un. Ho hitanareo amin'ny manaraka ny mitondra lohateny hoe singam-bolo deux. Ary ny namana Honorah no vavolombelona amin'izany satria dia nalainy tamin'ny telefaonina ny lavatsofiko ary nalebiazina iny zavatra iny ilay miverina mahazo ahy ankehitriny. Namoronako an'io mihitsy. Satria ny toy an'io, niveriko f'efa izy ilay tai-tsofina. Satria ilay tai-tsofina vaventy hitako nony avy natory notsipindiko tena mafy, tena manerikeritra. Ah, kamo mihitsy ny tena zero. Tsy izy ilay ty ilay izy. Faly be aho tamin'ilay tai-tsofina maina, le nareo fa nahita tai-tsofina maina ambony ondana. De raha vao tsy matoky de andramo. Hoe izy tsy izy. Ay, andramo le izy. Zahako nge tamin'le tantaraiko. Le hoe le hoe nikapan'ny sakany ny kafe. Anontaniako satria ireo tony ireo tony avy any Morarano sy avy any Toamasina tony mahalala an'izay. Notazana ny kafe dia natao anaty harona anankiroa. Ny ilany ny masaka tsara, ny ilany mbola le somary mena, somasoma. Dia navela teo ilay izy tao an-trano fa ho amainina izy ny ampitso satria ho karakaraina hanaovana kafe. Nifoha aho ny maraina, inona ary hoy nareo? Notazako teo ambony kafe. Tahitsaka ngoza be. Ay, normal. Normal. Normal tompoko. Ka aoka ny hevitry isika tsy haritrotrotrotro a, fa raha asaiko hisotro kafe, aoka nareo mba tsy hisotro. Raha misy fofo tahitsaka dia aoka tsika samy haka fa mahatsara ny kafe ny tahitsaka ngoza be. Normal ilay fofon'ilay Ilay fofon'ilay kafe efa maimaina io an, dia ohatran'ny milaza hoe Eto ny fanaovana azy. Eto ny fanaovana azy. Tena sérieux Goty a. Ary ny olona le mpa le mpaka an'le kafe le mbola ary iny izy dia averiny iny, efa mahafantapantatra izy raha misy saka ao amin'zareo hoe tandremo fa misy taitsaka ato. Ka le sakany iny nge ty tsy misotro kafe e? Tsy misotro izy fa le fofon'le zavatra degazen'io kafe maimaina io an, tena milaza mihitsy hoe Fofona manitsaka le izy zany e. Ka le saka io mampalelona aminazy a, tezitra aminy aza. Fantany. Tezitra de fantany, nefa izy ke mampalelo ity. Ainy lahy le saka rehefa omeny lahy daka mafy izy, daka-pitiavana be, de vao may izy manantona eo amin'ny ranjony lahy. Sakanay zay manko manao kung fu. Iny saka iny le miteny aza ataonao zany moa za e. Ahay, izy io manao kung fu, fa nahita saka manao kung fu nareo? Ny manazatra saka tsy mamoaka fa. Ah, inona ny fiantsony ity? Tsy mamoaka rangotra. Inona ny fiantsony griffe? Griffe. Hein? Ho. Inona? Ho. Ny manazatra ny saka tsy mamoaka ho rehefa misangy aminao a, mahita an'ilay teknika ihany aho. Fa tsy haiko na mety na tsia. Ny saka ihany koa dia asiantsika zavatra ohatran'ny misy fasika ikapana izany rehefa eo an-trano ao. Efa ao ange letsy io fasika io e. Fa io fofona manintona azy kokoa io fofona kafe tsy tsy maina tsara io. Dia nanapa-kevitra izany izahay izao fa le tapaka jerrycan fikapaina ao an-dakozia io soloina kafe izany io. Asivo kafe le kafe manta. Arabica ve letsy mety? Zay aloha tsy fantatro fa fantatro fotsiny hoe manintona azy io. Be zany le saka. Za manko tamin'izaho taloha tena nanana sipa zany dia mampiaraka dia ao ambadiky ny tranon-dry zareo. Fa mety be le mipetraka eo an. Taloha izy. Tany an'ilay meko fa tany Ambatondrazaka izany. Fa misy fofona taitsaka be eo amin'ilay izy. Izy nefa tsy mety afa-tsy eo. Mahakamo le ty. Aho mieritreritra foana ialahy le sipa maimbo taitsaka. Misy kely izany tamin'ny taloha. Rehefa 17 taona ange le ty misy eritreritra mahakamo be mihitsy ke. Ay, ny taitsaka no maimbo indrindra amin'ny tain-javatra rehetra. Izay hitako aloha hatramin'izao. Ka azonareo an-tsaina amin'iny ve hoe rehefa mandefa rivotra ny saka, ianao le mijery an'le film tsara tarehy be iny izy matory eo ambony feanao eo, matory izy de ny lohany milatsaka be ery ambadika ery, mandefa rivotra izy. Ratsy le ty zany, ratsy le ty ny fofon-keto-tsaka. Eny e, ianareo efa naheno fofon-keto-tsaka? Ka misy saka manao Asa hoe ny saka Larissa jereko. Keto tsaka, keto tsaka. Keto atsy be Aleo aloha aza adino le amin'ny 8 novembre fa tsisy an'izany hoe saka Larissa zany. Agenda. 8 novembre le Ka ny fofo keto fofo keto tsaka Larissa. Feo no mibetsaka. Le Tsy mahateny hoe androany Inona no mitranga Larissa tsy manao miao fa manao brr. Inona no mitranga 8 novembre ry Larissa? Le fivoahana le Miaraka amin'ny mpianrivotra mpanaraka rivotra ie. PNRDJ Nafarany président zany hoe aza adino le fiarahana mihinana koba ie de zay. Fitsangatsanganana mahafinaritra fotsiny zany izy. Mahafinaritra kosa Eh, de samy mitondra pèlerinage ny sakafony any. Za koa raha te hamporisika Fa tsy miantoka an'izay zany zavatra zany moa zany matetika le hoe tsy ampy eto amintsika ohatra e. Andao rangahy ohatra izy manana bisikileta rovina le izy? Amin'ny 8 Amin'ny novembre. 8 novembre. Ah. Iny e, ito. Da de Oh le bicyclette. mec. Zay Any anie zany an-tanàna. any amin'ny brigade zay amizany. Eh, maro. Ah, antsika rehetra tantaraina zany sy mahafinaritra moa zany le retsy ahoy. Amin'ny herina 7 8 novembre zany a. Tsika rehetra zany zay mainty milaly tao amin'le lycée Ambatondrazaka tany 76 80 zany ny anay. Zay classe An'iny? troisième un aloha tena mifanangona zany. Niara-nianatra zay classe de sixième un. Nampianarina madame Rakotovao matematika zany Zay koa tamin'izany troisième asena un. Ramose Fidèle mampianatra matematika koa tamin'ny classe troisième. De zay reo mifanangona mba mifampijery mba mifampitazana mahafinaritra zany. Am'izao. Aha, araka le teny ankoatra zany mpiara classe mpiaraka ban zao mifampizara goûter zao ne. Sasany lasa général amin'ny gendarme zany, sasany directeur général ny zavatra. Ny sasany zany lasa hoe tena fonctionnaire international be eto tanàna. De ny sasany moa lesy lasa comique zany. Ohatra zany zany ny anay zany zao. ah. No mahafinaritra anatin'le fiarahana io zany. Ka hiara hizotra zay io zany miainga maraina ny 6 novambra io. Hitanareo tsara zany fa ela tsy tany an-tanàna zany hita le meka am'zany. Ah, force be misy le teny ah. Le dadahy sy le voambolana mangalaza mitsoka trompeta zany tsy ao. Ary zay koa ny Hiainga ho zay avy. maraina. Hitanareo am'le tsy fahazarana zany satria fa ela taloha tamin'ny mbola nianatra teto de Ambohijatovo foana ny fotoana. Hiainga zay zao any Ambatondrazaka mbola Ambohijatovo koa ny fotoana am'le miainga. Nefa izy io zany azo atao Any atao ah, madinika. azo atao ah, malaladalaka ny io ah. Ka numéro nao ry havako mety antsoko zany raha fa avy eo ah, satria mba mandefa solotena zany ah, i Morarano amin'ny tomobile. Ah. De avy eo zay ao Bembary zay mihinana ino ozy zareo? Vary. Andro ino moa zany? Andro ray tao zato le tsy zany. Sabotsy io. Andro ah, andro zoma zany miainga 6. Ie. De andro fahafito no misy lanonana any zany io zany mahafinaritra fotsiny satria lanonana mifanaraka am'le izy zany. Misy ho tantaraina ihany moa zany rehefa ho avy. De avy eo ny alina an'iny zay. Oay, ay, ay, ay. Zay nisy club nandrarabary. Oay ya, hinana gisa alina ty ny any. Ajanony De edy le fanao e. Nitarika voaky n'inona no anao karazana hirahira tsy miankina zany. Fa nefa ny alahady tolakandron'io zany hoe le firy zany, le 8. Le 8 amin'ny novambra zany io a, fampisehoana lehibe rindran-kira kalon'ny fa hisy gitara raintsika ao an-tanàna. Ny toerana anaovana azy mbola hitantsika ihany a, fa izy tsy any an-tany fotsy a. Lavitra loatra. Oka anao angina. Fa nga tsy misy espace Na ny lehibe. alina angamba. Nga tsy misy espace lehibe mahafinaritra eo an-tanàna eo zao. Ny fanirianay dia amin'ny Be dia podium. be ao. Fanirianay dia amin'ny podium. Asorina le asorina le lamba ivelany alias français. Eh, tranon'izy ivelany. Asorina tompoko lamba miampy podium fa eo zay miaraka amin'ny Ramirandava. I Ramirandava De ataovy avy amin'ny any la place Andrarabary. fa ela. Zay andrasany rehetrarehetra hiezaka hitadidy ny hiran-dRamirandava izay. Hiezaka izay hanao ny paozin'ny Rasoma. Hiezaka izay hanao ny paozin'ny Bagri miaraka amin'ny pilotra manenjika ny zaza mangalatra roatra any Antsalava. Hiezaka izay hanao ny fiteny Lanja. Hainao Lanja? Tsy hainao Lanja. Vazaha mpiambina ny fariana Antsirika. Fariana Antsirika io misy besisika vaventy lehibe milanja 25 kilao nampiakarin'i Rabaina. Rabaina dia tsy dadanay akory fa Raharivelo Bernard na Bernard Rivotra mpamboatra corde mpitendry banjo nitarika Lidzy Andrianjaka. Izy manjono ape ape hozy izy miaraka amin'le caleçon soga tsisy anatiny mampakatra trondro milanja 25 kilao ty dadabenay io a, adiny 2 mampakatra le trondro. Zany maziny ry. Hitanao zany raha fa mitantara ny olona any anie ajano fotsiny any a. Tonga dokam-barotra vao mijanona eo de mametraka ny veloma mandra-pihaona ry reto a. Fa zay ny hafaliana tsy omby tratra fa de aza adino ny baolina, ny brassard-na kapiteny a. Alefa Burkina Faso, oy, alefa Barea, misaotra Daniel. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Kotiny. Philippe, Eric, Honora, Francis Dubo. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelonina fa tianareo foana e. Orange. Galana miaro ny fahasalamana.